Je réitère les remerciements pour toute l'assistance qui est venue nombreuse aujourd'hui. Association pour le droit et développement de Madagascar. BDP ni fotokevitra azo hijoroana anatina fikambanana izay apetraka mety hoe sosialy, mety hoe vehivavy, mety hoe isan-karazany, mety hoe tontolo iainana. Fa ny antsika izany a dia izay fametrahana ny tantan-dalàna izay satria hita tao anatin'izay taona maromaro ny fandimby ary androany a dia natsapa hoe valo amby roapolo mai roa amby roapolo sy roa arivo tamin'ny efatra taona lasa ohatr'izao a taditiko nanisy ny sivoriana tany Madagasikara ametrahana ny gouvernementa vaovao teo amin'ny transition ny teo anelanelany fitondrana anankiroa ny fandimby. Tsy te hanonona anarana hoe iza le transition tamin'izay fa le daty fotsiny izany no taditiko hoe valo amby roapolo mai efatra taona tiarina inona zavatra niova? Tsy zavatra tena niova be any amin'ny tsara fa zavatra ataontsika hoe toedrara ny aratsy no nitranga ary ny hitantsika omaly dia voahidy tanteraka ny fahafahana ao Madagasikara, voahidy tanteraka ny fahafahana maneho hevitra, ny fahafahana mivorivory, ny fahafahana manao hetsika politika ao Madagasikara. Inona ny dikan'izany? Ny dikan'izany dia hoe voahitsakitsaka ny demokrasia. Izany ny zavatra misy ao. Tsy avela anao hetsika politika ny mpanohitra rehetrarehetra na izy izy na izy kanefa eo anatrehan'izany dia manao izay fivoriana tiany ny mpitondra, manao hetsika zareo anangana ny association AFF amin'ny volany be antitra izay fantatsika tsara efa noteneniko izany a fa ao amin'io knaps ohatra izay lazaiko izay a ao amin'io knaps io dia atao tately afadrakotra ny volany be antitra. Etsy andany nefa isika raha mba haneho hevitra dia samby dokotra no atao na mangataka alalana aza dia tsy afaka. Raha any Madagasikara tsika androany no anao an'izao conférence izao a dia za dia mino aminareo fa dia na isika seleny varavarana na isika voasambotra daholy indrindra ny tenako a na isika na emitra amin'ny andro hafa ny hetsika izay atao. Inona nefa no atao eto? Ny atao eto a dia andresy lahatra atsika fa tsy ara-dalàna ary tsy araka ny tokony ho izy a ny zavatra mitranga ka mila antsika rehetra mandray andraikitra, mandray fepetra. Tsy hoe nandritry ny efatra taona fotsiny izany zavatra any fa efa nihoatra efa nandritry ny dimapolo taona tsika izao a dimapolo ozy izy a na dia enimpolo taona raha ny fahaleovantena satria tamin'ny 1972 ny hetsika voalohany ataontsika hoe
tena goavana nisany talohan' izay a mba tsy andiso ny tantara nisy ny talohan'ny 13 mai 72 fa ny 13 mai 72 kosa dia tena nisy etsibahoaka goavana tao Madagasikara na tonga ny arabeny fahaleovantena natao hoe 13 mai ny anarany. Io etsika io dia nanotenaina hoe hitondra an'izany fanovana, hitondra an'izany tena demokrasia ary tena repoblika ao Madagasikara. Kanefa tsisy ary tsy hipetraka izany demokrasia sy izany repoblika izany a raha tsy mitovy ny fampiarana ny lalàna sy ny fiarany zoa ho an'ny Malagasy rehetra manomboka any amin'ny mpitondra ka hatrany amin'ny vahoaka. Ny zavatra misy dia ny mpitondra dia mananjoa be dia be. Mananjoa izy indram-bola amin'ny anarantsika vahoaka ary manao sonia amin'ny anarantsika mampiditrosa ho antsika ho an'ny taranantsika mandritry ny 50, 30, 50 taona, 100 taona. Mananjoa izy hivarotra ny harenam-pirenena rehetra izay ao amin'ny firenentsika amidiny UNESCO, amidiny littoral sud, amidiny fitrandrahana an-dranomasina, amidiny fitrandrahana volamena, amidy daholy a izay zavatra rehetra azo amidy. Kanefa makaiza ireo volo ireo, izany hoe izay fahefan'ny mpitondra nampindra aminazy anao ny fitantanana ny firenena izay izany a dia voahodina ho lasa fanaparam-pahefana. Tsy nahita isika vahoaka hoe aizandray ary ny zontsika vahoaka manoloana an'izay. Malaza dia malaza hoe manan-karena Madagasikara, malaza ary tenenina foana fa isika ve natsapan'izay tsika Malagasy, natsapa hoe manan-karena tokoa ve Madagasikara, manan-karena ve ny tanintsika, ka misy fiatraikany ao anaty vilanintsika ve izay zavatra izay? Misy ve? Manontany anao io a Monsieur Adrien, mahatsapa ve ianareo aty hoe tena manan-karena Madagasikara? Tsy. Ny havantsika any ary mitaraina mikolay, ahoana ny voana eto? Hitadiavo kontra any izay, hitadiavo asany re izay. Zaho tena miteneminareo isan'andro a ao amin'ny message MP akao a feno olona mitaraina. Mba hitadiavo asany izay Madame Fanirosoa, hitadiavo lalana izay ivoana etato, hitadiavo kontra ana asany izay. Dia io izany ianao mieritreritra hoe ina tokoa moa izany. Takoita tamin'ny herinandro lasa teo a anisan'izay moa izany ilay video nalefantsika teo a, tsy vitany hoe tsy misy fiatraikany amin'ny vahoaka ny fandraisana fanapaha-kevitra izay nakinina amin'ny mpitondra fa ny loza dia ny lalàna izay mifehan'ny Madagasikara izay misy ambaratongany izay moa izany no fepetra voalohany amin'ny atao hoe tany tandalàna. Misy ambaratongany lalàna ary io lalàna io a dia mametraka zoa sy andraikitra. Voalohany indrindra amin'izay a ny lalàm-panorenana. Ao anatin'ny lalàm-panorenana dia milaza fa mitovy eo anatrehan'ny lalàna ny vahoaka sy ny mpitondra ary voa mitovy ny fampiarana ny lalàna amin'ny vahoaka sy ny mpitondra ary izany dia ao ambanin'ny ao ambanin'ny fifehezany fitsarana maleo tena. Misy fitsarana maleo tena koa ve ao amintsika? Mampalahelo. Aiza misy an'izany? Ie, aiza tokoa moa reto izany fitsarana maleo tena izany? Tena hoe nofinofontsika izany satria tena hoe tsy misy ary za manokana mahatsiaro tompona andraikitra satria za le anisany ny asa tao amin'ny fitsarana.
Tsy bab ny totika hoe ny eloko indray tsy eloko ny zanaka fa na tiana na tsy tiana dia tsy maintsy ianao a misalotra an'izay andraikitra izay a ataontsika hoe rehefa mitsara ianao tsy fanirisoa no mitsara fa ny fitsarana le tribunal dikan'izay zany rehefa tsy azo itokisana le fitsarana na iza na iza ny namoaka didy na iza na iza ny namerina na tsy namerina zoto eo a dia c'est le tribunal izany hoe le fitsarana no tompona andraikitra ka eto izany tsika mialatsiny fa tsy tafavoaka mihitsy izany ty zavatra ity iverenako kely raha ohatra ka iresaka an'izany tany tan-dalàna izany tsika sy ampa lanko tsenjery le izy sy ampa zaho ihany nanao anazy dia lanko tsenjery fa raha io ngamba zao nampanaovina olona dia tsy tadidy ie fa tsy maninona ataontsika projeté eo ozy izy a zany hoe ao anatiny zany tany tan-dalàna zany a dia misy ny mpitondra ary misy ny vahoaka izay mananjoa mitovy eo anatrehan'ny lalàna ary hiaran'ny lalàna mitovy misy ny lalàna misy ambaratonga na hiérarchie des normes juridiques ary misy ny fitovizana eo anatrehan'ny lalàna ambanin'ny lalàna daholo izany a rehefa vahoaka malagasy oui dia aza mialatsiny kely vetivetika rehefa ohatra izany a anatsiny tsy fahatomobanany eo amin'ny lafin'ny teknika voatery antotsika kely ilay izy a iezahna atomobana azy ara-potoana mamerina fialantsiny tompoko ao ara fa mandrapikarakaran'zareo anio ty zakiany fa soa de lany fotoanatsika araka ny teneniko teo a misy ny fitovizany rehetra eo anatrehan'ny lalàna ary tsy maintsy misy koa ny fitsarana izay mahaleo tena sy azo itokisana ny faharoa manaraka an'izay de zao ao a Madagasikara tena misy lalàna isan'ambaratongany manomboka hatreo amin'ny constitution ny lalam-pandrenana ny convention international na ny fifanarahana iraisam-pirenena izay neketsika hosoniavina sy neketsika hoampiarina any amintsika dia ireo ambaratonga na lalàna rehetra code loi texte règlement isan-karazany ny olana nefa dia zao raha lay zavatra nyresako teo zao hoe tsy mahazo mivoaka ny Madagasikara ny mpiasa ila ravinahitra ty ivelany raha tsy mandalo amin'ireo o servisy anankefatra izay voalaza ao Madagasikara dia ny ministère ny sécurité publique ministère en affaires étrangères ministère en fopia ary direction de la diaspora izay zavatra izany dia manitsaka ny lalam-pandrenana azonareo an-tsaina ve hoe communiqué iny zany communiqué zany dia filazana raha ao ambaniny izay hiérarchie des normes izay dia ary amin'ny farany ambaniny ny communiqué iny communiqué iny ve zany a no hanitsaka ny zotsika malagasy anana zofototra afaka hiasa anana asa mendrika atsika afaka amin'ny jeune fille opère moa zany na ny jeune opère dia tsy tena hoe asa le izy a fa fanomboizana culture échange culturel na fifanakalozana
fifanakalozana arakolotsaina. Io fifanakalozana arakolotsaina io ahafahana mampitombo ny fahaizanao teny vahiny sy fahafantaranao an'ilay toerana izay anaovanao échange na anaovanao fifanakalozana na ipetrahanao mandritry ny heritaona na mambolana. Ny fazahoanao asa satria hoe na ianao cadre na ianao employé na ianao salarié na ianao travailleur domestique naiza naiza eto eratany no andehananao dia tsy maintsy misy an'izay fisakanana izay. Eo izany tsika dia mahita hoe amin'ny fomba hoana moa izany a ny lalam-panorenana milaza fa mahazo mivezivezy malalaka ianao mivoaka sy miditra voalohany hitsaka afaka misafidy izay asa tianao ianao any amin'izay toerana tianao iasana vo hitsaka. Ny fahafahanao manana an'izay zo anana asa mendrika izay a na hoe mba manana avenir mendrika satria ao amin'ny Madagasikara ne tsisy sa ve misy ao sao dia kosa aloha taritsika fa nisy famoronana asa fao be ve tao Madagasikara amin'izao? Savez hoe anao refonte liste électorale dia mila cerveau be dia be tampoka izany a mila ouvrier be dia be tampoka mila olona be dia be tampoka ve sika tsy mahazo mivoaka izany tsika? Savez mitovy amin'ny any Ukraine ve izany tsika izao hoe tsy mahazo mivoaka ny vatan-dehilahy rehetra fa hiatrika ady? Ka tsy azoko izany hoe inona amin'izay ny mahatonga an'io iny fepetra andraisina izay nolazaiko hoe communiqué no nandikana lalam-panorenana sy ny zofototra izay nekeny Madagasikara ohatra ihany iny fa misy ny hafa ankoatran'izay satria izao ny voalohany indrindra amin'ny tanitan-dalàna dia ny voalohany indrindra amin'ny tanitan-dalàna dia ny fifidianana ahafahana mifidy izay olona hitondra ny firenena. Ka raha ohatra io fifidianana izay hiantomboany zofototra io satria ny fahafana mifidy dia zofototra hipetrahany demokrasia hipetrahany tany repoblikana ary hipetrahany zoma olombelona hisafidy izay olona ampindraminy fahefana hitondra ny firenena. Ka raha io fifidianana io tompoko no tsy azo antoka fa feno osoka kolikoly tsy mazava izay anaovany azy eo ary indrindraindrindra ny tena loza dia izao nininona taonao na dia efa hitanao daholy ary izany rehetrarehetra izany dia tsy manana tsy azo ivalozana izay didy eo. Izany hoe any amin'ny tanitan-dalàna dia ny didy rehetra izay mivoaka dia ahafahana mampiakatra ambonimbony kokoa. Ny any amintsika ny didy mikasika fifidianana tsy azo ampiakarina n'aiza n'aiza fa izay tapahany fitsarana avy momba lalam-panorenana eo dia efa izay no izy alea jactaes ozy izy ny fiteny na marina eo na diso na mitombona na tsy mitombona dia azo raisina fa tsy mitombona daholo ny azontsika. Inona izany ny atao? Inona izany ny atao amin'izao tsika miteny izao dia mbola izay ny zavatra mitranga? Izany hoe raha andeha izany ny fifidianana eo a inona amin'ny zavatra misy ao Madagasikara no ny ova ankoatra ny liste électorale? Kanefa ny any tsy liste électorale ihany ny problème amin'ny fifidianana fenosoka fa le olona mikarakara azy mihitsy a hatrany amin'ny fokontany ka hatrany amin'ny haute cour constitutionnel. Ka raha ovantsika ny lista izany ovan'ny zareo moa izany lista dia ie mandeha izy ty fa alefantsika ihany. Raha ovantsika izany ny liste électorale dia efa fanomboana izay fa mila ovantsika koa ilay olona mikarakara fifidianana. Faharoa manaraka an'izay ohatra na faharoa izay lazaiko izay a ny fisian'ny olana tamin'ny mpitondra izay nifandimby teo
Kanefa nisy ny hoe fa fametrana fazahoana rena tsy araka ny tokony izy na tao hoe bien malaki. Efa nisy ve tsika tao Madagasikara mpitondra voasambotra na nanontaniana au moins nataonao aiza daholy ny vola na tsy mpitondra koa fa olona akaiky fitondrana izay nametraka vola quelque part any ivelany any ka nanontaniana hoe aiza ny kaontinao dia hamarino hoe ahoana ny fomba nazahoanao an'io. Fa isika malagasy ireo manana vola mipetraka na aty ivelany na any Madagasikara tonga dia avy ny samy finina milaza aminao hoe ahoana manao manana 40 million d'ariary amin'ny kaontinao ividanako tany io, aiza ny taratasy rehetra nanaovanao an'izay? Zavatra misy zao a hitantsika ohatra teneniko nanokatra fanadihadiana ny samy finina tamin'ny herinandro lasa teo a ho ana mpivarotra tômôbila concessionnaire anankitelo. Nitehaka daholo malagasy rehetra satria karana ireo olona ireo. Dia za zany teny hoe hitehaka tapany hafa satria tokoa mbola nisy olona hafa koa tao anatiny izay sady concessionnaire na tômôbila ihany koa no mahagaka fa tsy nahazo tamin'le tsy nahazo tamin'ny marché na ny tsenam-barotra tao amin'ny assemblée izy fa ireo mpivarotra tômôbila ireo zany no nahazo ny tsenam-barotra tao amin'ny antemiera-pirenena. Dia fifandrifin-javatra ve no nanaovana azy ireo enquête noho ny famitsim-bola? Raha isika malagasy reto no milaza paibe maso hoe za dia mametraka vola tany a Panama dia misoratra anaty Panama Papers any anarana fa tena miteny aminareo a za zao ara ny any tsy misy vola any Panama Papers sarotra amiko mamoaka vola avy ao amin'ny banky ao amin'ny Madagasikara ho alefako aty France nefa volako le ao amin'le banky a ary za mipetraka aty France normal raha afindrako aty le vola tsy ekena manova hony lettre d'engagement de tsy haiko tsony satria so de fotsiako le vola nefa le vola kely fa tsy amina million de dollars. Dia eo zany ianao gaka hoe fa ahoana zany a ny vahoaka pretina be ohatr'izao zany hoe ohatr'izao raha ohatra ataoko sary a indrana ny indrana ny sariny pôvitsika ilazana ny zavatra misy hitantsika eo zao a hoe rehefa tokony hiatra ny lalàna dia misy zavatra tsy mazava amintsika vahoaka ao anatiny. Nisy fanolanana hitapoko antsika moa zany tsisy nahita n'le fanolanana e sarotra mandainga fa nalaza dia nalaza izay resaka fanolanana izay tao Madagasikara ny fitaraina n'le ny arambohina ny fitantarana ny zavatra nahazo azy a voakavany nydidim-pitsarana atanta la pudeur na ino ny filazana izany miteny gasy fikasihana na fikitikitihana mamofady hetsika mamofady fihetsika mamofady. Dia ohatran'izao mihitsy ny impressiontsika amin'ilay izy hoe tapina ilan'ny maso fitsarana kanefa izay ilay lazaiko hoe mila fitsarana maleo tena sady azotokisana. Etsy an-daniny vadika mangamanga na ranompotaka na maromaron fa za zany tsy tene rano iny vadika maromaron ny ranony jirama zany hoe efa mihinana ny tsy fihinana ny malagasy fa raha ao anaty ny lalàna izay voalaza mikasika ny code de santé tena eloka eo anatrehan'ny lalàna zany a ny fanomezana rano tsy madio zany hoe rano fisotro tsy voadio a
ny vahoaka satria miendrika fanaposinana izany. Azonareo ve izany zavatra lazaiko izany? Mihinana zavatra tsy fihinana ny malagasy, misotro rano tsy fisotro ny malagasy, izany tompona andraikitra. Izany tompona andraikitra ary izany nandray andraikitra. Kanefa isika raha tsy mandona ray segondra fotsiny ara tararay andro ny fandoavana an'io jiro io na io rano io a, dia tonga dia tapaka lohan'ny kontara ny rano. Tsy ilay kontara ny dimy fa tonga dia tapahany ao ambadika ao mihitsy n'ilay tuyau. Izany hoe poretina ny vahoaka amin'ny lalàna, tsika izany tena hiarany hery famoretan'ny lalàna fa ny tondra tsy manana andraikitra ary tsy manana tamberina andraikitra anoloanantsika. Izay ilay lazaintsika eto hoe fa tsisy tany tsisy lalàna ve Madagasikara? Misy tompoko ny lalàna, misy lalàna be dia be fa ny vahoaka ihany a no hiaran'ilay izy. Ary ilay fiarany amin'ny vahoaka raha mba fiarovana zo tsy maninona, tsara be fa saingy araka ny lazaina hoe ny vahoaka mananjo fa tsy miatra ny zony ny vahoaka. Manana zo fotsitra tsika, manana zo iaina, manana fantatrareo moa hoe zany zo iaina fiainana mendrika zany ange ka zon'olombelona fotsitra azo takiana amaha olombelona. Raha ohatra ataoko amin'ny teny frantsay ilay izy dia hoe le droit d'avoir une vie décente, une vie décente ao anatin'ny convention momba ny droit de l'homme rehetra sy ny charte internationale sy ny pacte civil zay politique. Ny zavatra rehetra ataon'ny fitondrana sy ny mpitondra dia ny hikatsaka an'izay fahafahan'ny vahoaka manana fiainana mendrika amaha olombelona izay. Kanefa ao amintsika tot' izay ny zava-misy. Ny faharoa manaraka an'izany a, ny mpitondra antsika araka ny teneniko teo manana fahefana marobe izay ampiasainy amin'ny voalohany fotsiny izy rehefa anao fifidianana. Ampatsahivo anazy ho zatra teneniko izao rehefa any oriana any ka ohatra ka tonga eo amin'ny fitondrana. Ie, efa hitako mihitsy. Rehefa alohan'ny ampifidy anao izy any dia anao mananjo. Fa rehefa une fois anao voafidy a dia verso. Dia ozy izy tsika hoe tsy voatery migatra vao mahita trano maizina. Satria izay ny zavatra misy, tsy mahazo miteny intsony ny malagasy fa mbola tsy miteny ianao dia efa tapaka ny jiro, ary raha vao miteny ianao any dia vao sambotra, dia vao mahay mahita maizina. Izany ny zavatra iainantsika ao. Tia moa izany dia ohatra amin'ilay lazaiko teo hoe ny malagasy dia manana zo marobe. Ka ozy izy ao izany hoe izahay a eto amin'ny ADM antoky ny zo sy dingam-pandrosoana, miezaka manao teny gasy tiany leba izay, miezaka manao teny gasy izay satria nahoana, anisan'ny zo fototra ny fianarana, ny manana fianarana araka ny tokony ho izy ve ny zanantsika malagasy ao Madagasikara. Satria amin'izao fotoana izao a dia migrevy mitokona ny mpiasan'ny université. Tsy voaloha ny karama ny mpampianatra manomboka any amin'ny EPP izay nanao ny CEP sy ny any amin'ny lycée izay nanao ny BPC. Efa hatramin'ny herintaona io ny tsy voaloha dia manay isika amin'izao
amin'izao volana jona izao a mety tsisy a ny fifaina moti fanadinana ara-panjakana anankiroa izay fototra ny raha ohatra izany zanantsika ka tsy afaka manomboka eo amin'ny OPP sa dia efa tsy afaka anao fanadinana andeha ho aiza re reto voka malagasy raha fantatritsika hoe 80 isanjato ny malagasy dia tantsa dikan'izay ny 20 isanjato ihany izany no mipetraka any amin'ny renivohitra mety afaka mpianajanaka any amin'ny sekoly mandovola ny 80 isanjato ny zanaka malagasy izany a dia kely de kely ny ataontsika hoe ny chance ny chance ahafahany anana fianarana mahomby nefa io any fototra io fianarana io ny fototra raha ohatra izany tsika ka manan-karena takinina firenentsika be olona takinina tsika de misy valo amby roapolo tapitrisany isan'ny malagasy 28 million d'habitants ka ireo olon'ireo a dia arena koa kanefa ireo olon'ireo 80 isanjaton'ireo raha tsy nanana izay fianarana natolotry ny fireneny ho azy izay dia inona izany no azontsika atao tsy manazoa hianatra izy ary dia miteraka tsy voatery anana asa mendrika ny maha olombelona azy izy dia tsy anana karama mahavelona izy dia tsy anana tontolo ahafahany mivelatra izy ary indrindraindrindra ao anatin'ny firenena izay tsy miaro ny tontolo iainana izy satria nandrano fisotro ary nylazaina teo a dia voaloto ary hatramin'izao any nagagana fa sanareo ve naheno hoe inona ny fanazavana nomen'ny fanjakana mikasika n'io rano potaka omena ny gasy io nisy fanazavana ve tsisy e ozy izy fotsiny hoe efa antitra ozy izy ny tuyau hitaterana rano sy andehanandrano dia ozy izy ianao hoe dia nandritry ny isataona ve zanareo tsy mba mijery a hoe inona ny tokony anavozana an'izany fantsona zany fa iza ny tokony eritreritra an'izany lasan'iza le vola de rehefa torina nefa n'izy any fitsarana ewy rehefa torina any fitsarana izy de lazaina fa mpandraraha izy tsy maintsy hitadiny intereany a fa adalan'ny mpitsarany te anafaka anazy ary hitantsika zao ny didiny voaka tamin'ny herinandro teo a ho an'ny mpandraraha anankiray izay mitatitra mamoaka entana de gaga ianao fa mbola ho anaovako resaka manokana gaga be za raha ny tokony ho izy rehefa misy fraude douanière de olona anankiroa na entité anankiroa ny responsable zany hoe ny douane sy ny transitaire amin'ny fomba hoana no afaka madiodio daholo ny douane de voasazy ando 70 amin'izato tapitrisa ny transitaire fa na nisy le eloka na le eloka tsisy de miara-misazy na miara-tsy voasazy fa misy mametraka fanontaniana ty amiko hoe fa nga ilain'zareo amin'ny fifidianana le vola anaovana campagne save ozy izy manam-bola be io olona io de afaka anaovana asezi ohatra zany aza tena tsy te hanonona anaran'olona fa tsika rehetrarehetra zany tonga de kopy daholo tsika rehetrarehetra mahalala hoe iza ny resako ary inona le tiako tenenina fa ny ohatra zay raisiko de hoe le fitongilanana amin'le fampiarana ny lalàna ka izay no teneniko hoe mandra-paroviana no aneketsika an'izany satria 50 taona lasa tsika nanao 13 mai 72
tamin'ny enimpolo taona lasa tsika mahery an, roa amby enimpolo taona lasa no nitaky ny fahaleovantena fa ankehitriny tsika mbola ao anatiny izany hoe tany tsy voafehin'ny lalàna ny mpitondra. Izany hoe raha ny tena marina ny lohahevitra antsika izany dia hoe Madagasikara miaraka mpitondra voafehin'ny lalàna, mpitondra tsy maty manota, fa tokony ho lasa mpitondra maty manota izany. Naninona indray re ty e? Mialatsiny fa zay zany tsy teknisianina raha informatika mihitsiny fa le ao teknôlôjia ny haiko kokoa le IT sy fa tsy ty. Inona ny manaraka an'izay? Ny resakitsika ny fampianarana, ny resakitsika ny fafana miasa, ny resakitsika ny fifidianana. Efa niteneniko teo io hoe ny zon'ny vahoaka dia zo hifidy sy anana fifidianana madio tsy hisosoka, fa araka ny tenena hoe ahoana ny ahavitana an'izany, ahoana ny ahatongavana amin'izany? Fa io nefa dia fepetra, fepetra tsy azo ivalozana ahatongavana amin'izay hoe mpitondra voafehin'ny lalàna. Satria raha miditra eo izy an ka mampiasa vola tsy tokony tsy foroana, anaovana kolikoly, azahoany mividy, tena hoe mividy ambongadiny ny fifidianana, dia rehefa tonga eo izy an dia eritreretiny hoe coffre fort ny kitapom-bolam-panjakana, ary mpiasany daholy ny mpiasam-panjakana ka afaka baikobaikona sy ampanaovina izay zavatra rehetra tiany ampanaovina azy, sahala amin'ny hoe afindrao aty amin'ny kidolo ny volan'ny kinapy sy anaovako asa soa ao amin'ny association-ko, na afindrao atao amin'ity orinasako ity ny volan'ny commune fa zahay efa ho tapitra amin'ny mandahako, na afindrao atao amin'ity orinasa ity ny volan'ny Madarel satria zahay efa hiala atao amin'ny Madarel io, na hoe afindrao atao anatin'ity orinasa mpanao CVO ity an ny vola iadiana amin'ny COVID an fa izaho vao mividy an'ity orinasa mamokatra tambavy ity. Dia izao ny zavatra misy. Io kinapisa io dia azo atao hoe Madagasikara ihany koa. Dia ny vahoaka no mbola angalana ny hetra isan-karazany sy ny zavatra rehetrarehetra azo alaina amin'ny vahoaka dia zareo mpitondra tafana fotsiny. Izany rehetrarehetra izany nefany an no miteraka fahasorenana ho an'ny vahoaka, miteraka ihany koa, miteraka ihany koa fatoriana, ataoko hoe fakiviana. Lasa mieritreritra ny vahoaka hoe tsy mety intsony ny hitroatra, tsy mety intsony a ny hiditra amin'ny politika, ary be dia be ny olona izay milaza foana hoe za aloha tsy miditra politika. Maro amintsika izao ireo manatrika ireo, za aloha tsy manao politika e, kanefa za te hiteny aminareo aza menatra manao politika hoy izy ny président ny FJKM tamin'ny 2018. Aza menatra manao politika fa menatra kosa ianao raha mpanao politika mangorokarena, raha hoe ny politika ataonao asa ampanankarena anao nefa anao tsy havita ininy, izay tokony ho menatra. Fa ny fanaovana politika tompoko a dia fandraisana andraikitra amin'ny firenena, satria ho avelantsika ho aniza ary ny hanao a izany fanarenana izany, satria mila renina ngeo firenentsika io e. Iza ny anao anazy? Karana vonona be mihitsy izy, tena vonona, tena vonona ny karana anao an'izany.
Avyo a zavatra manaraka koa dia izao iraina ve sika sambola andendeha tsirairay tsiroroa tsitelotelo dia sambisamborina foana zay ray mivoaka dia zay ray maty zay voaka maty zay voaka maty zay voaka maty ny tena marina dia izao rehefa tonga saina isika voalohany indrindra aloha fa mananjoa faharoa inona kay le zoa ary izay izany anisan'ny ataonay tena hoe andraikitra raisina ny mampafantatra atsika malagasy hoe misy zoa isika malagasy a ary ampahafantarinay tsikelikely araka ny zavatra mitranga hoe ohatra ty resaka mivoaka ny ivelany ity hoe mananjoa iazy tsika ary tandremo fa tena zoa fototra ny fahafanao misafidy hoe za andeha hiasa iza ary efa miezaka ianao na ny fianarana ataonao na ny fandresen-dahatra ataonao na ny atao hoe ny fanomezanao famalinandreny antsonasa na offre d'emploi isan-karazany eran-tany ireny a zonao zany fampafantarana antsika an'izay zo zay fampafantarana antsika koa hoe ny zo ifidy tompoko no fototra voalohany izany tanytan-dalàna izany a ary ny zo itaky fifidianana madio fa aza mieritreritra hoe maika fotsiny tsika 2023 aingana fa 2022 zao ndao aingana iza daholy ireo olona rehetra vonona andeha amin'ny fifidianana dia mba tsisiny le ohatrany tamin'ny 2018 za zao dia anisany vonona andeha tamin'ny fifidianana fa rehefa tonga teo amin'ny varavarana dia nanao frein be tena hoe frein main frein de pied frein de tout ce que vous voulez hoe oka reto satria efa fantatra ny zavatra hitranga raha ohatra zany hoe azo natao ahoana re zany natao jeritodika dia tokony verina tamin'ny efatra taona lasitsika ohatra izao a niaraka nanao an'io zavatra atao amin'izao io a kanefa amina ataontsika hoe fijery mijery lavitra kokoa satria tsy ny lisim-pifidianana ihany ny problema ao a fa eo koa tsika mila mametraka hoe fa ny mpitondra antsika moa zany ahoana ny atao anazy ahoana ny atao ho an'ny mpitondra izay manitsaka hatrany ny lalam-panorenana ary ny lehibean'ny lehiben'ny fitsarana avo ny lalam-panorenana mihitsy no miteny fa no hitsakitsahana ny lalam-panorenana dia vita eo le izy azonareo ve raha anatiny ao anatin'ny firenena izay misy fanitsahana lalam-panorenana dia inona ny vokatra izay inona ny tokony ho vokatry ny fanitsakitsahana lalam-panorenana zay satria io fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay tokony hiaro ny fampiarana ny lalam-panorenana sahala amin'ny anak'andriamasiny a tsy miaro ny lalam-panorenana teny fotsiny izy hoe tsy manaraka ny lalam-panorenana io dia lasa izy mody ohatry sept ans mandany izany hoe fito taona izy tsy azo asorina teo inona mahatonga azy mbola eritreritra hoe sao dia asorina ako raha fa zany koa aloha misy e ny fomba natongavany teo dia fahafantarana olona mahafatapatatra ny mangavato mangafotsy mangamaintso mahafantatra olona menamena voasary mahalala voankazo isan-karazany zany dia tonga eo amin'io toerana io a dia rehefa tonga eo dia adino hoe aiza tika fito taona ny eto tsy afaka sorona fa raha mahatsapan'izay ary za zany eto teteny mihitsiny
Enganeza wen drop campana, awam nyashe serio. Aratsenya te ambapta wanem zarewan fatsimanina fatena bamila yenwe. Eh. Tam nareu ilatak. Uftina pkambana nyashe se. Nunila nanou isai atotika wem fanje sendata si. Naflazanzan, fisule lafa na reta reta se asu na runa tawa mbazo na litweran. Farefa tungyo na rewa, tia anvaok. Yarun lalapandrenan, yarun fiftianan. Itzerin fa piara na lalana reta awa Madagaskara indinja lalapandrenan. Isai reta mandikia lalapandrenana, tia afana roma ndayandekt. Kana ona re yanareo izay antoko ny fitsarana maleo tena no tsy manao ininina grave utabaka ve karamany ah tsy le karama zany atahorana fa le Kalesez e fatia fa kateo ma djite fitu tona. Di say mintsen matunga tsiki amtenwe. Lasa ni fataura ni kariera ni na nefan kariera nefa mombra ni asesez ma djite fitu tona. Ari awa natan ni la lapandrena na tem laza fa miava kama zavatsara ni fitu njana panatantera ka eksekutifa. Ni fitondrana panao lalana legislatifa ary ni fitsarana ni faifa pitsarana na ni judiciaire pouvoir judiciaire izay ni haute cour constitutionnelle na ni fitsarana avy momba lalampandrenana no miaro an'izany ary io fitsarana avy momba lalampandrenana io tompoko no fitsarana fototra miaro afaka mametraka an'izany tantandalana izany satria io no afaka mitsara ny tsy fanajana ny lalampandrenana ka ny tsy fanajana ny lalampandrenana ataon'ny mpitondra dia eloka faratapony akoatra ny haute cour de justice tsitako loatra ny zavatra ataony ary nandritra izay fotoana nipetrahany teo izay tsika ngamba mbola tsy naiso anareo fa naheno Evana yen venaro we we na mokati na we na non na no fitsarana ni haute cour de justice. Toti se. Sati la ministre sente mission na tata na no corruption se nya na meta pelana fa na no kulkulia za atamzo. Tita tika we no tsarain ni haute cour de justice fe. Ireo ministre zay nanao kulkul tamresaka bombo susety ireo ministra izay nikirakira ny volan'ny covid grave san en sareo zao ka aza matotra nareo fa misy mahena jereo tsara aza gaky nareo raha amin'ny herinandro a iny fa nao mouvement kely izany ilaza hoe izay ty fa anomboka hiasa ny haute cour de justice satria za dia miteny aminareo fa na dia vitsy ohatra izao ary tsika ireo olona tsiraray eo vitsytsika raha manoloana ny vahoaka valo amby roapolo tapitrisa fa saingy ny hevitrantsika feno sao dia tsy ilaza indray zavatra afa na isika ireo ara dia mampatahotra an'zareo ny fivorivoritsika ohatra izao hoe so dia kionokonona inonao indray ireo fa andaolo mody andray andraikitra kely dia ohatra izany atrany ny zavatra misy ao isaky mahitantsika metsiketsika kely izy a dia amboarina kely indray ny zavatra atao ohatra hoe mody hitany hoe taitaitra daholo ny olona rehetrarehetra mody namboarina ny refente na liste électorale nefa tamin'ny voalohany izy ny laza hoe dimy amby roapolo non dimapolo miliara ozy izy ny manao an'io dia milaza izany hoe tsy manambola an'izany ny fanjakana
Farefa nao teleferiki sikia dimy amby efapolo amby zato million d'euros moussa dollar 145 millions d'euros mahita tsika ozy izy nefa 55 milliards d'ariary kaga koa io le lazaiko hoe mody miteny izy na eno antsika hoe andehanao conférence momba ny tanytandalàna dia avy izany ny filohan'ny madagasikara ankehitriny milaza hoe tena misy kolikoly ao amin'ny fitsarana fa za zany teteny anazy hoe tsara rehefa ohatra ianao ka manomboka mahatsapa satria ianao ntaonay fa matory mitsangana tao na manao masy be tsy mahita na manao inona moa filazana azy raha fotsy be tsy valapandro izy izy ny fitenenana fantany fa izy efa tsy anao efa tenenina kisakely madama raha fotsy be aha tsy valana izy zao izy izany milaza fa misy ao dia miandry tsika izany hoe anomboketo ve tena iova ny fihetsika saingy efa fantatsika fa fihetsiketsehna fotsiny izany a sy fitenitenenana fotsiny izany a amoana gazety a fa ny iainatsika isan'andro tompoko dia mbola mpitondra tsy maty manota vahoaka voaporitra sady tratry ny hery famoretana inona zao ny tranga amin'ny herinandro iny izandray no voasambotra izandray no voasakana rehefa aneho hevitra izandray a no hosazin'ny fitsarana amina lamandy tsy tokotsoforoana anamboarana anamboarana liste elektorala ie fa raha tsy atao an'izay zareo zany dia tsy hanao mihitsy fa efa tamin'ny 2018 tsika tamin'io prime ministre io a no nyteny hoe ovay io liste elektoraly io amin'ny fomba ahoana moa izany a aizay to tany no ahitanao liste elektorala folo tapitrisany olona voasoratra dia ao anatin'izay folo tapitrisa zay a ray tapitrisa 1 200 000 izany hoe efa matratra roa mby folo isanjato ny doublon na ny miverimberina ary tsy doublon ihany fa misy triplon quadriplon misy miverina hatramin'ny mbalo dia aiza zany no anekenany zany za tena miteny aminareo a na ovanareo liste elektoraly io mbola manay a hoe mbola tsy azo antoka le mivoaka eo satria nahoana le olona manao azy aneny tsy azo antoka e ary lesane tsy hoe erreur materiela na hoe zavatra fahadisoana tsy nahy fa le izy anye zavatra natao fanahiniana e ka ahoana zany no atokisantsika hoe rehefa ovana io de enti ny zavatra atao ny entiko le fifidianana dao amin'izay 2023 mazaka za daholy dia ny tena aloha za rehefa tonga ny 2023 dia ity le fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny lazaiko teo hoe tsy mandray ny andraiky ny ity iteny ve izy amin'izay fotoana izay rehefa miteny ianao hoe ny sosika tarianana sy tarianana 7000 bureau de vote fictif dia ozy izy hoe ao anatin'ny roa andro izy mamaly ny fantanina fa nana dia hamaky an'io na dia ataoko hoe anamarina an'io 7000 bureau de vote io fotsiny tsy vita roa andro fa tonga dia hoe roa andro aorianana izy miteny hoe azo raisina fa tsy mitombona ny fitoriana inona no miteny amintsika zany fa io fitsarana amin'izao io dia azotsikitokisana i moa dia efa tsy tenenikontsony milaza ny seni izay mikarakara fifidianana hoe nisy
Misy karapanondro. Raha tapitrisa mitovy numéro. De ao anatin'ny lalana mikasika fifidianana anaty code électorale dia mazava ny lalana hoe izay olona manao osoka amin'ny fifidianana na mampanao osoka amin'ny fifidianana dia voasazin'ny lalana roa taona ka hatramin'ny dimy taona hatrany maizina sady tsy mahazo milatsaka intsony. Niatra ve io lalana io? Hiatra amin'iza izany io lalana io? Ny olona izay nanao osoka sy ny nampanao osoka. Izany hoe ilay olona mampanao osoka dia ny olona izay raha miteny frantsay a dia hoe a qui profite le crime, iza ny nampanao azy. Ka raha zao izany a andeha indray koa ilay fampanaovana osoka dia iza indray ny azo tombontsoa amin'ilay izy a dia ireny olo ireny tokony voasazy roa taona ka hatramin'ny dimy taona hatrany maizina sady tsy mahazo milatsaka intsony mandrakizay. Dia inona ny atao? Inona izany ny antenaintsika raha ohatra ka mbola tsy ovana daholo izany natoko hoe manan-karena olona Madagasikara fa mahantra mpitondra tia tandrazana. Samy izany. Manao fanambadim-boalavo izany dia samy mikepoky ny azony. Andray anjara mafy nareo any te hametraka fanontaniana mafy a sady dia efa ho tapitra ihany koa ny famelabelaran-kevitra izay ataoko satria tena marina fa za te hampita aminareo. Na dia nitanisa ny zavatra tsy mety ary ateo a na dia hoe nametraka ny atao hoe nasiana famaritana inavy izany ireo zavatra tsy mety a izay no atao hoe fanombohana amin'ny fijerena hoe inona ny olana identification des problèmes mba hahafahatsika malala fa voalohany indrindra mila fanapaha-kevitra io firenentsika io a ny idirana ao anatin'izany fandraisana andraikitra politika izany. Faharoa, mila olona tia tandrazana, madio tanana, madio saina ihany koa ary tsy mieritreritra ny anankarena amin'ny fitondrana fa ny hitrandraka ny arena mbahoaka ho an'ny firenena satria tsy normala ny vahoaka malagasy mahantra indrindra nefa ny firenena malagasy manan-karena indrindra. Isika ao Madagasikara manana volamena amina million de tonne na izay fotsiny ara dia tokony efa ampy ampanan-karena ny vahoaka malagasy. Manana diamant tsika vao misondrotra ao a Diego. Manana petrole tsika efa trandrahana any Tsimiroro. Tsy gaga ve tsika hoe fa aiza kay izany ny tsika izany pays petrolier tokony ao anatin'ny OPEP izany tsika fa ahoana tsika ny to tsisy vokany amin'ny fiainam-bahoaka izany zavatra any? Efa nitenena fotsiny hoe efa nampidinina ilay vidin'entana dia nampidinina eo ambany ilay vidin'entana ka izay izany a no ilazako hoe natonga anay nanentana anareo izahay ao anatin'ny Association pour le droit et développement de Madagascar ny ADM antoky ny zoo sy dingam-pandrosoana ho an'ny Madagasikara ny manasa anareo andray andraikitra ary androany dia afaka miditra ho mpikambana izay te hiditra mpikambana ao anatin'izany association izany. Misy moa aminareo izay efa tazana eo fantatra efa mpanaraka anay isan'andro a izay efa manana ny association ny avy a fa izahay dia vonina foana hiara-hiasa amin'ny rehetrarehetra ary araka ny teneniko a mila firaisankina ny malagasy, mila fiarahamientana ny malagasy ary mila fampiraisana ny hery rehetrarehetra mba
ande amin'izay tanjona iraisana dia ny fametrahana ny Madagasikara ho tany tantalana izay. Izao ara dia omentsika anareo rehetra izay manatrika manana fanontaniana ny fitenenana fa dia isaorako anareo avy hatrany naharitra ny eno anahy tanatin'izay fotoana fohifohy lavalava izay. Misaotra indrindra Tompo. Isaorantsika madame Fanirosoerinay nanao izay famelabelarakevitra izay. Misy micro tsy misy tadiny iny a dia manangatana an'izay teny a mahazo manonona ny anaranareo a dia mametraka fanontaniana. Misaotra Tompo. Allô, afaka miteny? Dia miarahaba antsika rehetrarehetra tonga eto zany amin'n'ity fivoriana ity a, zavatra mahafinaritra mihitsy ho zavatra mitsanga eto a Paris zao zay moa tena hoe avy any Toulouse a tonga eto anatrika an'ity zavatra ity a. Ataontsika hoe amin'ny teny fohifohy dia hoe mpianatra malagasy tamin'ny andro any Ratsiraka zay ny tonga taty. Miantotena betsaka ny lalana andiavina ary amin'izao taonana izao zay tsy lazaiko aminareo a dia tsy de hoe godraka be akory fa mbola afaka manampy ny firenena angambany, tsy voatery amin'ny hery, tsy voatery amin'ny sandry fa amin'ny saina. Zay zany ny tiako voalohany a ho lazaina aminareo. Rehefa naheno ny resadresaky madame Fenoarsoa Herinaivo teo a zay lazaiko eto fa mijery anao isaky ny herinandro angambany a farafahakely ny tatoato dia betsaka ny zavatra ambaranao mikasika an'i Madagasikara ary tsy anao rery no milaza vaovao mikasika an'i Madagasikara fa betsaka ireo influenceur sy olona mamoaka hevitra momba ny Madagasikara, tsy voatery politika, mety ho sosialy, mety momba ny fampianarana sy ny sisa. Ka ho barabangoina tokana dia hoe titre ity hoe association pour le droit et développement de Madagasikara dia mahangony fotsiny a amin'ny zavatra mitrangany teo a zao dia mihina moa ny teneniko teo hoe ny karana. Azonao raha ohatra hoe asiako titre io hoe karana droit et développement de Madagasikara dia miova manasery voaray zany dia lasa ny anankiray droit ny karana, ny anankiray développement ny karana ohatra zay vu zay a ananako zay. Le vu anankiray indray zany dia hoe malagasy droit, malagasy développement. Eo zany tsika ny zavatra mipetraka any Madagasikara amin'izao fotoana izao tandremo fa tsika tsy masikitsika, tsy masikitsika malagasy mitandrina an'le fandriam-pahalemantsika amin'izao fotoana izao. Nefa tsika ny olona masika amintsika tsy mitandry fandriam-pahalemana mihitsy ny olona rehefa mieritreritra hoe otrinona ny vola miditra aminy rehefa mangalatra izy maka ny sisy tany, maka ny ao anatin'ny tany, maka ny rivotra sy ny rehetrarehetra dia ny malagasy a tena mitomany fotsiny izy, latsaka ny ranomasiny a matahotra be izy a dia zay mivita. Ianao zany miresaka sesio satria zao tsy za tsy afaka aka an'le micro mandritra ny adin'ny telo eto fa zao a ozy izy a hoe rehefa mandinika zavatra ohatra ny tony zay moa zany le zay le étudiant hoa le isaky misy zavatra tato amin'ny fiapitady dia tonga tato foana zay na iza tao na iza tao na iza tao. Ny zavatra hitanay dia zao tamin'izany andro any any teny hoe tsika malagasy 30 ans zany Tompoko miaratsiny lasa mpanasa voliany karana daholo tsika hoa dans 30 ans tena tonga izy ity tena oza hoe tena mba marina na tsotso indraindray moa tsy karana fa sinoa indraindray rehefa sinoa dia turka indray zao rehefa kelikely ka itsika zany a fefena tsy ahalala zavatra ny zavatra fantatry ny olona eran-tany raha hoe resaka géopolitika tsotsotra dia hoe fantatry ny sinoatsika fa olona malemy, malemy saina, malemy vatana, vitsikely ny maikarate amintsika a fantatry ny frantsay tsika fa tsy haninina tsy haninina vao proposena kely 100 € a dia mitsobona ny vavany, fantatry ny amerikana tsika fa olona tsisy ilana azy tsika, tsisy ilana azy tsika amin'ny amerikana, tsisy ilana azy tsika. Ny russe zao no tonga any amintsika moramora miteny hoe nareo angeky te andevozin'ny olona tany amin'ny aty fanahanareo e. Zay ny zavatra misy any Madagasikara. Le malagasy zany a raha ohatra mandinika an'izay akaiky dia miteny hoe tena mariny zany. Zao zany ny zavatra tiako lazaina raha mitenytsika hoe tena mariny zany a dia zao na ako ny propositionko voalohany amin'ity fifidianana ho avy ity a dia tsotra fotsiny, mila drônintsika anakifolo any Madagasikara
mitetina ny renivohitra misy ny grands électeurs rehetra eto antiko lazaina amin'ny grands électeurs dia hoe ao amin'izay misy ohatra hoe mihoatra ny 1000 électeurs ohatra kitana be zany ianao hoe diaspora tia frantsa na any États-Unis na any chine na tsy fantako intsony a dia afaka tsika manao cotisation 4 € par individu personnel mandritra ny hatramin'ny décembre 2023 sur afa vitatsika zany aza mionina fotsiny amin'ilay hoe tena vonony reto tsika za dia mialatsiny a tsika gasy zany tena za koa tsy mahay karate a fa nahay zany ary mba manatsaina kely any osy ako hoe raha ohatra misy drone de surveillance de l'élection raha misy raha ohatra koa tsika manambola satria tatoy manana les cotisations alefantsika any Madagasikara any amin'ilay tanàna madio araka ilay lazainao teo a dia mety angambotsika anana surveillance contrôle hoe mafimafy kokoa eo amin'irenyle bureau de vote zay tena enjakenjany ireny ao amin'ilay fangalarany zalahy zany tsika zany tsy anao hoe nareo mamelanay foana zay tsy afaka mamely anareo satria zay tsy manana i ravatomanga manindry anay iny sinoa manao zao fa zao alefantsika ly izy hoe surveillentsika ly izy a lasytsika mankany amin'ny bureau international mikasika an'za zavatra zany a lasytsika mikôtikôtin'ny Russie a lasytsika mikôtikôtin'ny Chine lasytsika mikôtikôtin'ny zao juste tsika hoe atreo ty fifidianana ity fa tena enjana be aminay satria zao a zay tena efa ohatrany efa maty daholo zay zay zany ny tiako lazaina azonareo tiako lazaina zany hoe aza manao an'le hoe tena tsisy azotsika atao ntsony mbola misy azotsika atao a fa zao ny tena iolana fotsiny hoe vonina ve tsika akoatran'le teny madame Ersoerinay fatao hoe tsy hoe anaiky tsy hoe anao sini hoe mpikambana sy ny sisa fa hoe za zao manana 4 € ato dia alefako le izy hoe ividianana an'le drone zafatsy mamba fofo ezy kely sy mbola petsaka mangatakazayzay ny tiako lazay fa dia misaotra indrindra anareo a dia misaotra anao indrindra tompoko nametraka an'izay sosokevitra zay ary homenany madame Fanisoerinay fa ny fitenenana raisiko ohatrany hoe tsy fanontaniana angamba le anao teo fa sosikevitra ary tena isaorana be diaibe satria anisan'ny ao anatin'ny programma ny ADM mihitsy a ny anaramasony alohan'ny fifidianana sy mandritra ny fifidianana na mandray anjara na tsy amin'ny fifidianana dia ao anatin'izay a dia misaotra indrindra anao amin'izay sosikevitra zay omentsika andreo zay nanangatanana ihany koa ny fitenenana dra sitvetika anya monsieur touvy raha touvy arisoa dia av eo rayon de manitra miarabantsika rehetra zany a ny tenako touvy raha touvy arisoa dia mpiara-pitolona amin'ny fanesoa membre ny RMDM fanesoa moa zany sady tsy vitany hoe ADM fa lehibeny mpanohatra atya frantsa ihany ko petsaka ny resakitsika momba an'le hoe ary ny hevitra namana tatsy hoe ho tokony hoarahana io fifidianana io tena eo mpieritreretana nyzany tokoatsa n'izay amin'izao fotoana zao satria eo amin'ny 28 000 eo ny isan'ny bureau de vote ny 6 000 eo a ny estimation anay a bureau fictif zany eo reo bureau de vote reo a dia mamoaka valim-pifidianana nefa tsy fantatra hoe aiza misy azy a ary iza ny mpifidy ao a dia ahoana sy ahoana avy fa tonga dia valim-pifidianana fotsiny tonga any amin'ny seni zany a sy any amin'ny associé rehefa avy eo io resaka labato resaka io zany a dia efa fantatsika hatramin'ny atsipirihany fomba nataony hatramin'ny hoe taiza izy nangalatra inaviny nataony a ary ahoana zany ny fomba hiadivana aminy efa zany hoe fa eo fandrafetana an'izany zany tsika sady miezaka zany io hevitra io moa zany tsy hoe zay rery avy fa tsika mianakavy rehetra zany a eo moa zany namana tasy dia nanolotra hoe drona mbola betsaka ny samy mameany heviny a fa ny hevitra koa zany a azo atao tsara mihitsiny raha ohatra hoe manao cotisation tsy mety ho 4 € akory fa mety mbola latsaka zany raha hoe tena anao daholo tsika ary raha tsy tena anao daholo koa moa ndrehetra fa misy milina malagasy fotsiny tena mba tompona andraikitra hoe tena vonina raha ohatra hoe efa nycalculenay ila izy raha ohatra hoe mame eo amin'ny pie anankiremaka amin'ny Madagasikara fotsiny dia afaka mametraka olona isaky ny bureau de vote isika
ary ny olinia afaka mena fitaovana hoe mena telefona makasary ifanarahana amin'ny PDF koa hoe ao anatin'ny lalàna ny fifidianana zany zay ho apetraka hoe alohan'ny misokatra manko ny bureau de vote a dia misy ny ino misy teo taratasy ifanarahana jerevana daholo hoe ireto ny lista tinurina misy procès verbal zany a d'ouverture alohan'ny fifidianana dia ireto ny lista mbola tsisy nanao sonia ireto ny anina dia azo alaina sary a azo arahana dia rehefa mandeha fifidianana dia azo jerevana ko a le encre indélébile satria misy olona mifidy amin'ny toerana intelo inefatra tsisy vérification zany le mandrotsaka amin'le asianan'le manisy encre dia hita hoe fa mifidy ianao zany dia tokony tsy fidy tsony dia amin'ny farany ko a rehefa tonga ny farany ana dia misoratra eny amin'ny tableau ny résultat tsy mbola eo izy manova an'le résultat iny mbola mandeha raha ohatra moa zany ara-dalàna le bureau dia mandeha ny résultat dia atao ny procès verbal dia eo azo alaina sary daholo ny membre bureau de vote a manisy sonia tsirairay avy a ary alaina sary ny tableau hita ny procès verbal dia iny a raha ohatra vitatsika le izy dia afaka tonga dia mandeha efa any amin'ny QG mety hoe any Antananarivo zany a tonga alohan'ny CENI zany ny résultatntsika fa ny tena fanovany an'ny fiveny élection zany a dia miala ao amin'ny bureau de vote le izy dia hoentina any amin'ny commune dia efa manana procès verbal hafa ry zareo any aminazy any efa soloana daholo ny résultat dia tonga any amin'ny commune ilay izy na tonga any amin'ny district efa miova le résultat ka raha ohatrasika manana an'la preuve hatrany amin'la voalohany hoe tia ny résultat atao amin'ny bureau de vote io a tsy afaka intsony izy a sady manisy ny eo daholo ny membre bureau de vote a azo alaina sary eo daholo zany rehefa tonga ny farana ny bureau de vote farana ny fifidianana azo alaina sary eo daholo ny résultat any amin'ny tableau ny résultat any le olona tsirairay manisy soni dia iny a amin'ny teknôlôjia amin'izao fotoana zao a azo tonga dia hoe iny ny résultat taty aminay 27 000 bureau de vote a vitantsika zany a raha tena anao tsika mila olona arivo fotsiny tsika tena vonona hoe anolotra satria raha ataony calcul a raha ohatra moa zany 1 000 000 zany bureau NBA anankiray a 1 000 000 zay mavita afaka mparene bureau de vote 20 ianao raha ohatra zany hoe olona ray zany afaka mipareny ka raha misy 1 000 bureau de vote zany 1 000 ohatran'izay zany a dia 20 000 bureau de vote zany a azonao azo arahana tsara misy ny bureau de vote tsy ilaina fanaraha-maso satria any ohatrany hoe ao Antananarivo hitanareo any amin'ny grande ville manko ny matetika tsy azo atao tsy vitan'ny zareo ny mangalatra satria ny olona mandrapaharivo ny andro mandrapaharivo ny andro vezivezy eo hitanareo fa naratsiraka tsy afaka nangalatra tao Antananarivo fa imonjajaona ny lany depute tao Antananarivo satria sarotra mangalatra amin'ny grande ville fa any amin'la tanàna kely rehefa mialany ny résultat mandrapahatonga any amin'ny commune na mandrapahatonga any amin'ny district eo ny fanovany zareo an'la izy zany hoe fananantsika daholo e efa hitantsika daholo ny etape rehetrarehetra ka rehefa tena vonona ny malagasy zany hoe mety raha ohatra tena vonona dia mety raha 10 000 dia mihena ihany la izy raha misy 10 000 malagasy vonona raha 100 000 malagasy vonona dia mihena ihany la vola tokony aloha dia vitatsika raha dalàna mihitsiny a ny tsisin'ny alabato any Madagasikara fa rehefa tsy vonona koa tsika dia mazava ho azy fa tsy maintsy ho avy ny alabato miresaka resaka hoe maninontsika manana volamena be da be zaho moa tamin'ny Madagasikara dia nitetiny Madagasikara ray manontolo a nakany amin'ireny kariera eny mijery volamena mijery vatosoa mijery kariera tena manan-karena Madagasikara fa tsika ny tena vendrana zao ny tenako a ny volamena de devise raha ohatra ny volamena tsy azo exporteny fa tsy maintsy vidinyny banque centrale mitsety hoe ny banque centrale zany vidin'la devise ary malagasy etsa tokony mahazo manao volamena satria orony zareo fotsiny efa misy réseau manko ny karana ny fanaovana volamena efa manana collecteur izy misy olona dia ireny tsy sakana ny zandary mampareny efa tonga dia efa tsisy manakany ireny a mandeha moto izy mandeha ny izy dia maka dia rehefa tonga any amin'ny toerana volamena nareo dia misy anarivony indray ary tena arivo maromaro mihitsy mangady eo dia mahazo un gramme zavatra kely eo anatin'ny roa andro telo andro dia misy mandroaka ry zareo a ny manao ny vidiny le olona collecte zany reo olo reo tsy manana fandanjana koa mbola angalanan' zareo amin'ny lanja zany hoe tsy mahafantatra akory ny hoe firy gramme iny na firy gramme fa zay lanjainy zareo dia iny ny volanao dia lasa dia zareo manango anazy a dia tonga any Antananarivo izy a dia tsy mba makany amin'ny banque centrale iny a fa makany amin'ny banque à l'extérieur zany hoe la devise tsika mihitsy zany no
voka tsika tsy mila manao exportation akory ny dia efa manana devise raha ohatra midy mampitiny banque centrale ny estimation koa any amin'ny 10 tonne par an any ny volamena voka Madagasikara raha équivalent na devise any amin'ny 500 millions de dollars. C'est ce que je veux dire. C'est ce que je veux dire. Tu as une arrière devant vite entreprise en Afrique, il y a des semaines manou, tulta, des sous des tables, des mille pour la ménisia, amène les tout plein d'actions, des fatalistes en manou ensemble. Sotani, monsieur la tour, soutame, ça y fait la Maria Nanatonzaï. Et monsieur Mante, monsieur Rion, Nanaganamatalou. Sotabé, ça. Eo amin'ilay resaka fifidianana angamba no tonga dia hoe azo ilazana hoe ao no fototra ho avy ny firenentsika. Efa hitantsika niseho tamin'ny 2018 ary eo tsika vo niresaka teo a efa manasa ady a ny zavatra iseho amin'ny 2023. Marina mihitsy ny voalazan'ny namana tato zany hoe Madagasikara efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny géopolitika zany. Géostratégie, géopolitique. Maro be ny firenena efa mahita hoe tsy haninina tsy haninina amin'ny malagasy miala tsiny anatintsika rehetrehetra izao samy malagasy fa tena amaivan'ny olona tsika tsisy vidiny zany tsika sady kanosotsika no matahotratsika no efa malemytsika na ara-tsaina na ara-batana na ara-bola ny antsisa heritsika zany dia le arena kibon'ny tany zay andrasan'ny reto matanjaka reto fotsiny hoe iza ny hihinana azy zany ka amin'ity 2023 ty kosa tompoko mariny zany a nazavainy tovy teo hoe ahoana ny fomba entina iadina an'ilay izy le akila moa zany dia tena hoe ohatran'izay nazavainy tovy zay ihany koa ny anazavany hoe ahoana ny hinanantsika an'io iverenantsika ibatana indray ny alabato sy ny ifehezana an'ilay izy zany ny any azo eritreretina zany tompoko lasy tompo vavy angamba dia tokony efa ivonina mantsy sika sika izay mbola manana manana heritsaina sy heri-panahy hoe ahoana no atao raha sanatria ary le izy ahina io indray fa naharesy io n'lale jola tena tsy manaiky kosa e tsy lasa tsony eo tsika mila mijery na isy raha mandrika ary na isy raha mandrika ary aleo miditra amin'izay raha sanatria avy mivavaladiny lela marina mihitsy zany aleo misy raha mandrika satria izay foana nitondrany azy tamin'ny 2018 izy efa nandrahoana an'izay vidy basy matafondro izy dia ny fahendrena malagasy mbola nitondra an'ilay izy ary mbola nisy nyfanajana fa raha ianao no vato lampy angerezany vorona indray mandeha azo ekena ihany fa nifandroany kosa tompoko a dia efa akanosana ary aleo milevombelona angamba rehefa sanatria avy mivavaladiny lela mbola tanteraka izay misaotra ny rion tamin'izay fanamariana nataon'izay omena ny manitra ariarinari ny fitenenana etotsika dia mampatsiah fotsiny vetivety hoe ity resaka sy fanakalozan-kevitra ataontsika itya dia mandeha mivantana eo amin'ny fahitalavitry ny IBC any Madagasikara ary isaorana manokana eto ianareo zay manaraka n'ity fandarany ity mivantana ary fantatray fa betsaka ny fanehokevitra koa ataonareo ao amin'ny pejiny madame Fanirisoarinaivo raha azo atao a dia iangaviana mba ho fitipitinina ny fanontaniana fitipitinina ny tenenina ary mametra fanontaniana fa izao ny fotoana za ngamba aloha dia ilaza ny tenako hoe mpianatry romania ako mivoaka tany romania dia saika dia petra nanteniteny hoe na hiasa ho anytanindrazana ozy izy zalahy hoe any ambovimbela miasa voalohany dia voa miakatra dia nlasa niverina teto frantsa dia nanao matematika tonga
tonga tonga vita doctora riarli vita tsara tolo ny zavatra natao tsika satsy d'accord amin'ny filazana hoe tsy main gasy sy rehetra nandalova koa misy gasy foana tête de liste major de promotion fa tsy takan'le resaka hoe tantsika tsy mahantra hoe mahantra hoe mahantra nefa ny hoe manan-karena koa tsika ao amin'ny sosoly sy ny karazany zavatra roa ny tiako teneny neto manahoana moa amin'izao fotoana ny tiako lazaina misy zavatra any amin'ny farady fahiny ny raha ny fisotron'ny olona lasa contaminé amina plomb sy zavatra hafa tsy fantatra hoe inona de le olona zany a tsy afa-manoatra fa tonga de misotro ny rano maloto misy zavatra manapozina ny tenany ahoanany amin'izany efa betsaka ihany ny olona ny teny hoe tsy rarino ohatra de tsy nisy toeny hatramin'izao faharoan'izany a eto mahita ny reo manam-pahaizana misy mahay teny anglisy eto tena mpampianatra au niveau'ny université eto amintsika eto misy mahay miresaka kabar leba sy ny karazany mahafantatra fa manahoana amin'izao fotoana izao ve misy manao ve tsika ohatrany hoe groupe de travail a za zao niveau'ny matematika manao de alefany a de manao sujet zéro de irahana jereno a de alefany a de mpampianatra matematika gasy no mandray an'le izy ary manaparitaka an'le izy eran'ny Madagasikara zay ilaina tompoko misaotra indrindra tompoko ia fampatsahivana fotsiny a ny lohahevitra tiniantsika androany de hoe Madagasikara ho tany tandalàna raha azotsika atao a dia aleo afantoka am'izay ny fanontaniana zany kory tsy manakana antsika ny hohevitra tsy manakana antsika ametraka fanontaniana amin'ny zavatra hafa miandrandra antsika atya Dilambato ny any Madagasikara satria ny afatra voaray de hoe tsy afa mikofoka izy ireo ka dia entanina sika na androso hevitra na indrindra ametraka fanontaniana misaotra tompoko i monsieur Rabenandrasana aiza ny micro azafady tompoko misaotra indrindra tompoko nameny teny araka ny voalazanao teo moa za Rabenandrasana Bruno ny anarako ny joroko eto zany dia ao anatin'ny vondrona RMDM diaspora no misy ahako a miaraka amin'ry Ramatofolo Faniso Herinaivo ny ah zany tsy hoe fanontaniana loatra ny tiako apetraka fa fanolorana hevitra zany le izy moa araka ny fiteniny hoe ny hevitry ny maro matakadavitra ary tena matahaka davitra tokoa satria hevitra entina ialana amin'ny fahantrana any Madagasikara kanefa dia lasa lavitra tonga taty amintsika ty Dilambato aty amin'ny ray alina kilometatra aty a no hevitra efa maromaro ihany ny hevitra naposaky ny namana teo Ritovo Rian Rimanitra sy izy mbola tsy hitako maromaro teo ny ah zany ny tiako lazaina amin'izay resaka hoe ny hevitra matakadavitra zay de zao tsara ny hevitrantsika ty Dilambato fa tsarovy fa misy ihany koa ary misy indrindra ao Madagasikara ao amin'izao fotoana izao fikaonandoha pirenena na koa hoe concertation nationale ny fiantsoana azy tsy conférence a misy antony mahatonga amin'ny teny an'izay fa concertation nationale fikaonandoha pirenena zay irahany rehetra ny mpanohitra ary koa nanasana andrareo mpitondra fanjakana ny antony dia tsotra ihany hoe andehre hiaraka hikaondohantsika mba tsisiny krizy miverimberina intsony marina loatra ny lazainy tovy nanao kajikajy izy te hoe raha mily olona arivo fotsiny tsika ty Dilambato a de efa manome amin'ny vola ohatran'izao dia afaka manarina an'la fitondrana kanefa
mahay mazy ireo olona ireo, mahay mamadibadika ireo. Ka amiko izany tena marina rariny tokoa ilay fikaonandoha pirenena izay ataony Madagasikara mba tsy hiverenan'i Kristo. Io izany any tsara hoe iarahantsika malagasy ray manontolo, na tokoiny izy na tokoiny izy, andao re alao hery manainga mavesatra ny rehetra, ny any Madagasikara ny aty Andilambato hiaraka hijery hoe ahoana marina ny tokony atao a mba hisorohana ny krizy miverimberina. Izay ihany tompoko, fa dia mangataka ny hevitra ramatoa filoha Faniry Soerinay vilaza ny heviny mahakasika amin'izay. Misaotra tompoko. Misaotra indrindra monsieur Bruno Rabenandrasana. Marina tokoa fa misy ny fikaonandoham-pirenena izay misy any Madagasikara rehefa nisy talohan'izao koa ny fangalan-kevitra maro. Io moa ny hevitra tsy azo raha tsy amin'ny olombelona, ary indrindra indrindra araka ny tenao teo ny hevitry maro matakadavitra, ary ny raharaham-pirenena dia raharahan'ny rehetrarehetra ny malagasy rehetra, na any toerana na aty ivelany. Ka izahay a dia manentana antsika ary miteny koa hoe mila mandray anjara mavitrika, na dia isika ty Andilambato ara, satria amin'izao efa mandroso ny teknôlôjia afaka manao fandraisana anjara amin'ny alalan'ny Zoom sy ny teknôlôjia isan-karazany a, afaka mandefa solotena mandeha any a, ary ny ADM manokana dia manana solotena, manana solotena eraky ny faritany any Madagasikara mandray anjara hatrany amin'ny hetsika izay atao, amin'ny fikaonandoha izay atao. Ary izahay dia tena entitra mihitsy amin'ny fampitana ny hevitra izay hoentina hoe tsy manaiky isika ny roso amina fifidianana raha tsy mazava ny fepetra sy ny fifampitondrana, ary iza ny manao izany. Mazava zay hevitra zay, ary isaorana koa mesora Benandrasana nametraka ny zay sosokevitra izay. Tsitsatsitsa tsiaritra fotsiny no ilazako fa araka ny efa voateny teo, mbola manantitra ihany aho hoe ny ADM dia mpikambana feno ao anatin'ny RMDM diaspora, izany hoe ny rodobeny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Frantsa zany, efa ty ivelany tsy Frantsa ihany fa eran'izao tontolo izao. Ary eto a dia manantitra amin'ny anaran'ny ADM ny fisaorana ireo solotenan'ny antoky sy mpikambana tsirairay ao anatin'ny RMDM manotrona anay amin'n'ity fanehoan-kevitra sy famelabelaran-kevitra ity. Dia enikajo ny mboninahitra tokoa ny ADM fahatongavanareo tompoko dia manantitra ny fisaorana sy fankatelemana sitraka eto matorony ka valiana Ramatia. Misaotra tompoko, mitohy ihany a ny fanontaniana sy ny fanehoan-kevitra. Eny tompoko. Miarabana antsika rehetrarehetra, za Foxy ny anarako, artiste roka mandeha eran-tany. Vô avy any an-tago mihitsy aho zao a, vô aingana kely, vô ray volana fotsiny zay a, bloqué tany a, tamin'ny bloqué tany a nandritry ny roa taona nohon'ny COVID. De ny tiako lazaina ny anahy tonga de takotako, satria za ma-artiste anahako de tonga de mahita ny zavatra, tonga de ohatrany hoe efficace zany momba ny fifidianana, satria za nanao propagande tany a ary nanatrika ny fifidianana, nahita ny madame Faniry Soa tsara mihitsy a tamin'ny anina tamin'ny adiny tany. De zao le fifidianana, raha ohatra ka resy 40% sy 60% zareo ny fitondrana zany, de mila matokotsika fa aresindray izy, satria eo a raha vao mifanakaiky le 40% sy 60% na 50 sy ny ohatran'izay a, de mila fantarintsika fa mora ny maharesy, mora mangala-bato amin'izay. Ka inona zany ny zavatra tena tokony mitanjona am'le izy a, de ny tia tonga am'le hoe 20% contre 80%. Any izy a no sarotra ny mangala-bato raha ohatra 20% contre 80%. Ny zavatra tena tongavana am'izay nefa de zao, ary io ma artiste anahako,
Tsika ny any Malagasy ny Madagasikara ny tanora. Tanora valo ambin'ny folo taona ohatra anay. PDB. Ary PDB ny tanora tsy marandrara politika. Raha ireo tanora ireo fotsiny no mandray anjara daholo. Dia tonga dia vita io. Tonga dia vita io. Za rehefa miresaka amin'ny tanora rehefa manao ny konsera koa amin'ny tanora tsy mandrarary zareo. Inona ny teneniny anao hoe mila hanina? Ah, ny fiainako akiniko amin'ny Andriamanitra. Maty alahy. Zay le izy. Ka le tanora ny tiako tenena moany zany le info. Ny info tonga de hoe ny fo zany tsy mila manao info e. Ny izy manao info isa. Ny izy na mandainga be androany ary dia PDP ny tonga dia mino azy. Tonga dia manaraka azy hoe anareo za miteny anareo any cousin ko any tao amin'ny fianakaviana tao any nisy pro tsy fotondrana fa pro hafa. Fa no ny tonga ny fitondrana nahenao an'le anina izy a tonga izy dia nivadika izy nahenao an'le velo rano. Niady mihitsy zay tao. De ohatran'izay zany le izany hoe le tanora tsy ampy info zany hoe info information tena ilaina amle hoe info a tonga de le atao ohatrany an'zareo hoe atao tonga de inona moa nataon'zareo tamin'ny any mila accusation zay ozy izy hoe zaosozao tadidinareo zay mila accusation zay ianona nanao an'izao de ohatran'izay koa ny atao am'zareo zany hoe tsika mandefitra loatra. Efa tenenina foana moa zany hoe ty amin'ny deray maty mandefitra loatra za tena mahita an'izany mihitsy tena mandefitra loatra antsika ary fandeferan' zany tsy ilaina tsony zao raha ohatra ka te andresy satria tonga de le 27 million no mihinantsy fihinany mbola mitohy foana zany zay ka le fanombafanovana an'le info zany a avoaka daholo ny info rehetrarehetra hoan'ny tanora. Tanora ny tena kendrena satria le tanora tena jamba zay. Zay aloha fa mbola PDP fa laniko hoe tiana telo taona ary ny teny eto. Sotra anao Andriamatoa Foksia nandray ny fitenenana dia faly mahafantatra anao a dia faly mandray anao eto koa satria fantatrainao fa avy lavitra be avy any Aostralia dia faly mahita anao eto. Omentsika ny ando ny fi micro a dia iza koa nanangatana tetsyariana teo a ao arinany ando. Mialohan'ny andraisan'ny monsieur andro fitenena teny anankiray ho an'ny monsieur Foxy mahafantatra ve fa niakatra ny fietsenan'ny olona tao amin'ny Jumbosco rahatra amin'ny andarovana tao isaky ny sabotsy manantena zany a fa rehefa mandalo an'ny Madagasikara ianao dia hitarika an'ireo tanora ireo a andray anjara amin'ny resaka politika. Isorana anao misaotra tompo any monsieur andro ny fitenena misaotra tompo misaotra indrindra Pierre misaotra présidenty Fanirisoa zay efa niteteniny namana rehetra teo moa hoe présidenty ny ary amin'ny diaspora izy za moa Patrick Androtina Rariva Ritsimba membre koa anatin'ny RMD amin'ny diaspora dia ny joroketo a dia par rapport an'ilay zavatra niteneniny Fanirisoa teo a sy niteneniny artiste nampatsika teo satria tena mitombona mihitsy oka izay ty fanetre tena lavi ty ilaina no mijoro a amin'ny maiziny tsirairay na inona ianao na inona ka ny afatra tiako ampitaina zany a amintsika sy hoan'ny rehetra rehetra indrindra fa diaspora hoe rehefa misy antoko na vondrana manao zavatra dia ilaina ny farimbina tsy hoe fahatongavany etako de hoe lasa DM ohatra tsy any fa ilaina no mifanindra no mifarimbina satria izay mihitsy le conférence nationale zay le base a tokony iraisan'ny malagasy rehetra rehefa misy manao zavatra dia miraina amin'ny fomba hoana moa ny andresentsika raha ohatra ka tsika ara samy fampisarasaratsaraka zay ny mahatonga ny karana nareo vahiny a zay misy ny olona tsara ny karana tsara misy ny vahiny tsara
famisy ary manaro rotra izay fatsora malagasy izay ary izay zavatra tokony vatsika mintsy isika izany aty iverana aty dilambato no tokony ofitaratra ary izay amiko ho anjara briky hoentin'ny diaspora akoatra ny zavatra manteneny tovratovatra izay mitombona amin'ny resaka kajikajy ahafahana mandresy amin'ny taona manaraka fa alohan'izany rehetra izany dia aloha miraina miray saina mieritreritra tsy ny tombontsoa manokana fa ny tombontsoa an'ilay firenena ny vahoaka miandry antsika ireo mpitarika koa indrasany vahoaka hoe inona ara no ataonareo dia aloha aloha izay zavatra izay no kreantsika izany a tsika tia dilambato zay tompo ny afatra tiako ampitaina ampitaina satria araka miteneny mperateo dia mandeha any madagasikara zany izy ity dia ampitaiko any koa ny vahoaka ny malagasy a ohatra ny tanora ny teneny ny artista namana teo hoe ilaina na tanora ianao a na lehibe na vanta fa zatovy na taka izany a ilaina ny mandray andraikitra ilaina ny mirahiny ny nation malagasy a tokony hitsangana amin'izay hoe reto anjarantsika no mijery hoe inona no ikambanantsika malagasy nord sud est ouest zay tompo fa dia misaotra indrindra Sotra indrindra anao, Monsieur Anto, Patrick Rarivoatsimba. Marina mihitsy izany, araka ny teneniko teo a, ny firaisankina foana no hery. Ary izay tena le ataontsika hoe fototra sy teny filamatra netintsika foana hoe andao hitambatra, andao hivondrona, andao hiaraka anao zavatra. Satria ny tondrotokana tsy mahazo hao. Ary tsy vitan'ny olona izany mihitsy tsy vitan'ny olona anankiray ny anovany io rafitra efa potika nandritra ny enimpolo taona io ho an'ny namantsika izay lasa hoe mila tairina ireo tanora satria marina tokoa eo amin'ny valo amby roapolo tapitrisa ny malagasy a folo tapitrisa maherikely eo a ny voasoratra anaty lisim-pifidianana dikan'izay izany a tanora ny be dia be ao Madagasikara ny mahatonga ny malagasy variana tsy mifantoka ary tsy mieritreritra hoe inona tokoa moa izany a ny ho avin'ity firenena ity raha tsy efa mandroso taona izy a mahita ny sakana marobe eo amin'ny fandraharana na eo amin'ny sehatry ny asa na eo amin'ny fivelomana eo vao tonga saina hoe sao dia tokony hitady posta politika kanefa le posta fivelomana amin'izay no hita fa le amin'ny voalohany indrindra ty ambany a vao manomboka kely ohatra ny reto zanantsika vao manatrika reto a dia efa ampianarina andray fitenenana ampianarina hieritreritra eo amin'ny raharaham-pirenena ahoana tokoa moa izany ampianarina ny zoa fototra izay fampahafantarana zoa izay a anisany ilain'ny tanora rehefa fantatra ireo tanora eo fa zony indrindraindrindra ny androtsabato ary fanehokevitra ma tanora feno taona azy iny ohatra dia eritrereti no sarobidy aminy eritrereti no hozoa tsy azo asorona aminy satria taloha nge reto tsy mahazo mifidy ny olona ny siady ny famono faty mihitsy ny mba hahafahana mifidy izao isika efapolo isanjato dimy amby efapolo isanjato ny tany mpifidy tanora nefa ho an'ny be dia be ao Madagasikara dikan'izay izany a maro ny malagasy tsy mampiasa akory an'izany zony izany akoatra ny malagasy izay nasorona tena hoe nasorona noverezinjoa isika ty ivelany izao dia anisan'izay malagasy no verezinjoa izay satria tsy afaka mifidy na izao ary tsika hoe iverina any Madagasikara ka mba te hifidy tsy voasoratra anatin'ny lisitra tsy misy ny rafitra ahafana mampifidy ny malagasy izay mila ravinahitra eran-tany izany rehetrarehetra izany a zotsika izay very ny tanorantsika anisan'ny ampahafantarintsika isika ireo na malagasy aty ivelany na malagasy ao atoerana mananjoa ary manana didy amin'ny firenentsika mbola misy fanontaniana solofo rakotomanana avy any atsimo any
mandaro kely vetivety eto Paris anatrika ny vetivety ihany to fohifohy ny teny a raha aloha ny objectif atsika angambany a ary raha ny manaiky iny a de tsy ohatsony le rana mandeha de bankely zany zay angambany any objectif zany tsy mila rapena ihany fa rapena kely ihany efa roa amizay efa nitenytsika teo a efa betsaka niteny teo mikasika ny fionandoha marina zany betsaka misy zavatra be dehibe tokony hodinihanao fa mahatsiaro nisy affirmation ana ministre taloha tovoanika na mantsy zany Paul Larabary niteny izy hoe affirmation ny azy aloha hoe raha milatsaka eo izy izy raha donc Ravel premier tour izy de lasa analizany zay nefa rehefa mieritreritra mety ho marina ihany le izy raha tsy mihetsika isika rehetra de zay le ilaina fitoanandoha ary nisy point anakiray tena insistevany mihitsy teo le hoe any amin'ny le asa any ambanivohitra be any ny tena manjaka any ambanivohitra de ny ampanjaka ny manana ny teny sy ny sototeny any ka rehefa ny ampanjaka zany a no zay noa tsy natao mampiasainy zareo manambola zany mandeha any amin'ny mpanjaka izy ny ampanjaka izy any mpanjaka fahanany zareo amin'ny kadoa isan-karazany de reo ampanjaka reo no miteny hoe tiany atsika de mandeha ho azana izy ka zay any ny tena misy asa tokony atao amin'ity le fitoanandoha ity ka raha teo mantsy dolo hoe drone sy ny karazany zany io noza suggestion dodoly fa zay point tena important be mihitsy zay le côté'le le misy to le any mifokon'olona ny ampavoatra zay za tsy afaka nome sosokevitra fa ozy ako hoe c'est un fait zay ary zay a na nitenen'le rahanamany zany Paul Larabary miteny hoe premier tour io de lasa ozy izy mahatonga sainay any zay zavatra zay ka angamba mila ao amin'le fitoanandoha mila hodinihany zay sotra toko mankasitraka tompoko fanontaniana manaraka na sosokevitra manaraka mandrapa tonga ny micro ery aloha de ataoko hoe andray fitenena kely mikasika an'izay premier tour de vita zay tena marina zany a raha io fomba fanaovana fifidianana amin'izao io a de lany 65 isanjato a Rajoelina de vita fa saingy isika ve anaiky an'izay any zany ny fanontaniana fa raha vao mbola fenosoka ny fifidianana dia mety premier tour foana de vita zay tiana olaniana eo na iza na iza na iza mety tsy voatery hoe le mpitondra amin'izao nefa mety olona hafa ihany koa e fa le olona tsy tena tokony ho lany fa zay olona mahavidy ny fifidianana tre lasa tsy fifidianana le izy fa tonga de fifidianana fidiana ambingatina de any zany a no isariana ny saintsika hoe ny fikambana ny fahefana rehetra fahefa-pitsarana fahefany mpanatanteraka ary ny fahefan'ny mpanao lalàna zany hoe tsy miatra ao Madagasikara ary tsy manana n'izay andraikitra ny tsirairay zay a dia tsy maintsy izy foana ny osoka ary tsy maintsy foana izay fividianana izay dikan'izay de eo tsika inona ny atao inona no atao raha mbola fidina ambongadiny a ny demokrasia ao amintsika azafady raha mandray fitenenana ra Jean Luc Rasselou fa vany Rouen miresaka eto moatsika de miresaka an'le fifidianana amin'ny 2023 raha salamiko aloha amin'ny hevitro manokana de tsy tokony andry amin'ny 2023 io lohatsika satria efa raha malala efa raha miteny eo zany a fa alabato no misy eo amin'ny 2023 ka inona ny andrasana amin'ny 2023 nenay zany nyfangatrahako a de action inona ny tokony action atao za zany a génération 91 tamin'ny andron'ny ratiraka génération 2009 tamin'ny andron'ny GTT teto Paris manontanio olona zay niaraka taminay tamin'ny GTT to Paris tamin'ny 2009 fa nanao action zay inona ny nataonay
nitafianaina ambasady zay le izy ka ny anay rano action tika raha ampiozongiozona ny fitondrana dia io aloha alaina ny ambasady zay dia manao gouvernement insurrectionnel tika raha azo atao zany fa tsy any fifidianana efa fantatra fa hoe izy foana no lanao na inona ataonao na inona ataonao kialy an'izany ve tsika sa sa ahoana nenay aloha dia action tadavinay hoe tonga dia mietsika zay ny antompoko sotra tompoko sitraka tompoko mankasitraka Alice Rabemalotsoa, membre au Natini RMDM Diaspora, Ari Manouana, ni Eskatakanjo ADM, ni André Sakoutenina, de Fantanina Zekapitako, amni Flouani ADM, Madame Fanny Rousseau, Sotano Lou, amni Jofamila Bela Ranjo, sin tout le narré de fa Itamashore Natonorin, sin un résultat Zaratkoa, Mumbani, fanazana ny état de droit ny fantanina nizakao apetraka dia inona ny toyeny inona ny action atoatoa sy ny thème majeur mety ho entinareo par rapport à ny hoe adia amin'ny ho amin'ny tany tandalana io ary inona avy ny esika mety angatahanareo andraisan'ny diaspora anjara sy ny any Madagasikara anjara misaotra indrindra Misaotra indrindra Alicia tamin'ny fantaninao dia faly mandray anareo mpikambana mavitrika ao anatin'ny RMDM izay tonga manotrona foana amin'ny hetsika izay ataontsika misaotra indrindra amin'izay fiaraha-mientana hatrany izay ny hetsika manaraka dia amin'ny 4 juin izao misy fanasana ny tenako anao conférence mikasika ny afaka entin'ny diaspora aty ivelany ho an'ny raharaham-pirenena. Ny tena horesana anatin'io dia ny fahafahan'ny diaspora mifidy sy ny fiantsoana antsika isoratra anarana ao anatin'ny lisim-pifidianana ary indrindra indrindra hoe ho possible ve izany zavatra izany sa resaka fotsiny. Izay izany ny thème manaraka. Ao aorianan'izay dia io dia fiarahana misakafo iarahantsika amin'ny fikambanana izay namana izay miara-miasa tomady misy olo tena ry zareo eto afaka mandray fitenenana amin'izany izy manentana antsika ny etsika manaraka dia amin'ny 25 ny volana azafady 25 jona dia ohatra ny isataona isika dia hatramin'izay natongavanay teto moa izany a dia mankalaza izany fetim-pirenena izany tsy ny fahaleovantena akory a no ankalazaintsika satria isika dia mbola ao ambanin'ny zokany fahantrana mbola tsy manana fahaleovantena amin'ininina isika akoatra ny fiverenany ataontsika hoe ny souveraineté nationale izay ihany angamba ny ananantsika fa adiditsika kosa amin'ny andro ny 25 jona isafidintsika izany ny datiny na 25 na 25 jona arakaraka ny fandaminany salla izay eritreretsika anaovana ny hetsika dia anao an'izay fankalazana izay ary dia isy ny lohahevitra hatrany izay entina anairana ny ambim-pom-pirenena anairana ny fitiavantsika amin'ny tanindrazantsika anairana ny fitodiantsika amin'izany tanindrazana izany a mba andraisantsika anjara denin'izao ny ao aorianan'izay a dia amin'ny volana juillet sy août dia ampahafantarinay ianareo miandalana eny ihany a satria tsy hijanona isika tsy hijanona toritory a fa anaitra foana ny ny tsirairay a satria malakaiky ny fotoana raha ohatra isika ka tsy mitsangana denizao a dia anatin'ny 5 taona manaraka tsika dia mbola iaina anatin'ny fahoriana sy ny fimemenomana foana ihany dika amin'izay a tsy matory tsony isika izao a fa mitsangana dia ataontsika hoe
eo amin'ny starting block daholy a manao izay azo atao rehetra mba amerenana an'izany firenena voafehy ny lalàna voafehy ny mpitondra izany a fa zao tsika izany a dia tena hoe tately afadrakitra ny firenena ary ny vahoaka dia mijery fotsiny tsy afaka manao ninina sady voatapim-bava. Raha mbola misy afaka mpiny Pierre izay dia misaotra ny madame Fanirosoa amin'izay valiteny nomeny izay. Raha raisiko tsirairay a dia afantatra fa samy mangeta eto tsika anday anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena na ny fanovana an'ny Madagasikara. Voaresaky ny namana teo a hoe misy concertation nationale any Madagasikara. Fantatrotsika fa eto Frantsa isy ataona dia misy ny atao hoe RNS na rencontre nationale sportive. Maninona tokoa moa raha siana concertation koa atsika rehetrarehetra fivoriana koa eo amin'ny lafin'ny politika sy anovana nyity zavatra tsy mety any Madagasikara ity. Fantatro a fa izay azafady, fantatro fa izay a ny atahitany rehetrarehetra ka dia manentana ny rehetrarehetra hifanantona fa tsy vitan'ny ADM irery koa ny fiantsoroana an'izany fa aleo a araka nefa miverimberina teo hoe atambatra ny hery ka dia manentana anareo a mba anomana fionana sy fifanakalozan-kevitra indray a anoizana ny tolona aorinany enina amby roapolo jona. Misaotra tompoko. Fantaniana manao allô ampanetritena indray zany no hitsanganako fandrony a iresahako an'ity zavatra ity. Le fifidianana zany a io ny manoloana antsika move ny saitsika sy ny toetsaintsika sy ny stratezia antsika ve mitovy amin'ny tamin'ny telopolo taona lasa sa efa niova? Zay zany eo zany tiako atongavana. Any Madagasikara zany hoy le tenin'le zandry teo hoe reto malagasy reto ange le tanora reto tsy miraharahan'izany fifidianan'izany tsony e, ao zany le lesoka. Andao raisintsika zay zavatra zay ozy ahako reo olonreo a ao amin'ny tanàna anakiray fokontany anakiray ny Madagasikara reo a miara-misotro dite miara-misotro kafe miara-mandray vary amin'ny nanana a zaho raha tonga any aka ohatra hoe ny ADM maniraka any dia ohatra amin'ny hoe plasa mpanao gazety tapoka eo zany eo amin'ny anelanela amin'ny fotoana eo a dia miresaka amin'ireo tanora tsy anasa sy ny sisy reo dia mitena hoe mety aminareo ve iandro rajoelona. Ny tiako atongavana zany am'le hoe sondage move io resaka sondage io zay le demokrasia ny resantsika hoe demokrasia demokrasia ke sondage no mitondra azy rahaetnaetnaafy na ny Etats-Unis a mitovy daholy fa tsika malagasy hoe tsika reo nareo mpanao politika efa enjakenjana oisa hoe tsika ve manaiky an'izay sondage izy sondage tena marina azo atao mitovy amin'ny eto zay betsaka loatra le fraction sy le exponentiel tsy azon'ny olona ny dikan'isy fa zao mila maniraka tsika olona maka Madagasikara miteny hoe ianareo eto faravohitra ve faly, ianareo any Malaimbando ve faly, inona ny tsy mety eto ty zay ny diaspora mitady zavatra mazava chiffre a exacta fa aza rebirebena hoe nareo manaova sonira te araka aminay tsy tompoko. Alefo le sondage a ataotsika le sondage rehefa tonga le sondage a boky ngeza be ohatra zao atao hoe boky trois pages manazavany zavatra rehetrehetra misy any a dia za mihiny fa reo diaspora reo tena raha ohatra le sondage tena andeharaky ny tokony izy a reo diaspora reo tonga dia tsy quatre euro tsony fa lasa quarante ray aloha zay faharoa ny olona any Madagasikara hiteny ny zava-misy zay tsisy milaza am'izao fotoana zao tsika rehefa milazy rajoelona hoe zao dia tsika te hilaza ny contre tsy de bety zany a aleo aloha manana information tena izy a de micontre anao a satria raha joelona nge akisikely be debe nao sainy makeo hoe be debe daholo de le akisikely reny tsy za sady tsy mahay filôzôfia ny tsy mahay matematika de zay ny fandehany ka ozy a hoe rehefa tsy fantatra hoe izy ty malagasy rehetrehetra ho resa tsika ty aminaamina 10 million ty a alefo aloha le sondage de alefo ny teknika rehefa avy eo de alefo ny stratégie an'le élection a raha zay ny tikatsika amikavy satria io droit développement io tsy vita raha tsy miovy zany zavatra rehetrehetra zany. Misaotra tompoko.
Ninarako de Marshall Narandrika vao tonga vao fakomaly avy any Madagasikara. Tsy vahiny aho eto Paris satria nandray anjara tamin'ny olona maro samihafa teto nanomboka tamin'ny 91 na tamin'ny 62. Ny zavatra mahonena ary matalanjona ary mahatonga saina dia ny fahitana ny Malagasy ny tsipona zordira miaraka amin'ny alika. Zany sary zany mipetraka ao an-tsaiko manakitiny androany ary tsy azo ekeny zany a. Ary zany dia tena taratra hoe atraiza le fahantrany le Malagasy ankehitriny, atraiza ny hoe ny fisainana misy ateraky le fahoriana ankehitriny. Moa ve efa fantatrareo fa raha zany ny jerena eo amin'ny lafin'ny tantara dia tsy manana zo intsony le olombelona noho ny le fahantrana. Raha ohatra tsika zany zao ary zavatra niainana lisy amory olona any Madagasikara dia miala tsiny miala fondro fa noho ny le fahantrana dia tsy afaka mamonjy an'le fivoriana intsony le olona. Tsika eto Frantsa miaina sy ny sisa fa ny any Madagasikara atsona izy amin'ny voalohany misy zato tonga ao, atsona izy amin'ny faharoa ataontsika hoe roapolo ny tonga ao ary ny fahatelo a folo sisa. Apetraka amin'ny fanontaniana inona ny mahatonga izany? Dia noho ny le fahantrana. Tsy le olona akory ny tsy tay amonjy an'le fivoriana, tsy le olona akory ny tsy manatsaina ny hoe tsy ilaina le izy fa le fahantrana mihitsiny mahatonga izany. Ny fre lafo be a tsy maintsy misakafo izy a mandao an'le tokantrano sy ny toeram-piasana izy a dia sarotra aminy a manatrika an'le fivoriana. Dia tonga ianao amin'le fitenenany hoe tsy tonga saina le olona za dia tena manao hoe tsy a. Manaraka izany a miresaka tsika ihany keo amin'le fahantrana. Le fahantrana tena politika mihitsiny a ny atao izay ampanitra ny raha Malagasy longa amin'izay azafa. La politique de paupérisation c'est une politique économique ary rehefa atao izay mahampanitra an'le Malagasy a mahazava ho azy a tsy maintsy maharitra ianao eo amin'ny fitondrana. Tsika dia araky ny teninareo tao a dia manapaizana. Za olona ingénieur de mine fantatro tsara ny renaky ambonin'ny tany. Tsy za mihitsy tsy nylazaina hoe tsisy volamena ao Madagasikara na misy arenaky ambonin'ny tany. Fantatro tsara zany ary niaina tamin'izany ny tenako. Tsy atoro voanjodiana amin'izany ny tenako. Inona ny tiako resana amin'izany dia tsotra le izy hoe tsy ny volamena ihany ny tsy misy ao Madagasikara. Be da be ny zavatra misy ao saingy zao raha resaka tsika eo amin'ny lafin'ny ekonomia tsika te an-dafy dia hoe tsy tafiditra ao anatin'ny PIB a ny repinenena Malagasy rehefa atao ny kajikajy. Lasa informel daholo zany le arena dia rehefa tonga ambony latabatra midiscute miaraka amin'ny bailleur de fonds dia ambany be le salanisa dia raha ohatra ka atambatra amin'ny na divisena amin'ny isa amponin'ny Malagasy le izy a dia ohatra ny firenena tsisy ninona ao Madagasikara. Zany ny zava-misy a ary zay izay a no entina eo anatrea ny négociation miaraka amin'ny bailleur de fonds. Dia raha mahita zany nareo zao hoe raha jarena ny PIB Malagasy a dia eo amin'ny 220 US dollars alisy par habitant. Tsy mifanaraka velively zay raha ohatra intégré ao anatin'ny PIB ny arem-pirenena Malagasy. Ary io fananino satria tsy manana volonté politika zay fitondrana ny sesisesy apiditra ny arem-pirenena ao anatin'ny kintapolam-pirenena. Mahita hitao nge sokajon'olona maro samihafa amin'ny antoko politika
iverenako le fifidianana fifiteny za dia nanaramaso ny fifidianana io ny fifidianana dia mitomboka alohany misy etapa anankitelo amin'ny préparation alohany faharoa amin'ny andro anaovana amin'ny fifidianana ary fahatelo anaovana ihany koa ny resaka hoe ino mosy to fanaovana karazana manao requête électorale raha ohatra ianao zany tianao ny andresy amin'ny fifidianana io amin'ny 2023 mialatsiny ahako zao nao dia tokony hikarakarany zany hikarakarana iny liste électorale hikarakarana iny ny carte d'identité io carte identité io raha tsy numérisé dia mialatsiny miala fondro ahako fa tsy maintsy misy miala bato ny permis de conduire ofa numérisé a maninona lisy tsy numérisé a ny karapifidiana ny karapanondro ny antony de zao ofa nyresahany zany tamin'ny androny ny mosy to tamin'ny androny reo fitondrana maro samihafa reo ofa nyresahany zany tamin'ny androny hery ofa nyresahany zany tamin'ny androny niza mosy to ny rajoelona ankehitriny maninona tsy numérisény io satria fantatra zalahy raha numérisena ny karapifidianana dia sarotra be ny angalarana loha ngambo zay azafa nizaniza fitondrana teo dia tsy nety nanao an'izay numérisation ny carte d'identité mazava ho azy azo numérisena koa ny carte électorale saingy zao mbola tsy tonga amin'izany tsika dia toizako le izy misy ihany koa zany rehefa avy eo no fanarahana amin'ny fifidianana ndrasy fa atoizako le izy ny tenako dia nanaraka ny fifidianana ary niaraka tamin'ireo observateur internationalnreo betsaka manko milaza hoe tsy manana information tsika za dia nanaraka mihitsiny fifidianana niaraka tamin'ireo observateur internationalnreo zava misy dia tsotra na le observateur international ohatra ny OIF ohatra ny OUA dia mitsangatsangana fotsiny nataon'le olonany zany ny zava-misy dia rehefa anontaninao izy hoe inona ny zavatra hoentinareo a mba entina fanadadidina nyity resaka fifidianana mandeha ity dia ianao indray a ny manazava io zay zao ny tokony atao a zao ny tokony atao noho izany zany a le fanarahana fifidianana amin'ny araka amin'le observateur international dia tsy ahitana mihitsiny hoe inona marina ny tena fanakianana ary zavatra tsy mety ao anatin'le fifidianana zavatra mitranga dia tsotra nininona fifidianana mitranga dia accepteny ny communauté international fo io zavatra io alohatsika tsy anao allusion amin'izany a fa izy dia miditra ao anatiny natao hoe paix social zay ny azy ny dediavina za zay mijoro zao a dia efa nyresaka tamin'ny mpinoitra nyresaka tamin'ny OIF taty a Paris momba nyresaka alabato dia ozy izy hoe miakina amin'ny fitondrana zay mitondry io ozy izy a fa zay dia mpanatanteraka fotsiny zao zavatra resantsika izao nge fantatry ny mpinoitra fantatry ny OIF fa saingy zao raha ohatra le mpitondra ao anatin'le fitondrana tsy manao an'izany a dia izy tsy afaka nanao nininona velively saingy zao ka ny tiako resahana zany dia tsotra le izy hoe alefako le information a zay zany midika le izy hoe mbola mazana dia mazana ilay tolona ary mila ino misy to firaisakina ary firaisan-tsaina le izy ary mirary fagnombiazana atsika rehetrarehetra misaotra indrindra tompoko ny teny ianao tany am-piandohana ny resaka ny fako ao Antananarivo za koa voatselany avy any Madagasikara dia nahita fitsangambi anankiray ngeza be misoratra hoe etsika ny anangana ny nofony zao tontolo zao fa mety diso ny famahko azy fa ngamba ny tena tianyzareo alaina hotenenina hoe etsika ny anangona ny fakony zao tontolo zao fa ny tiana hotenenina dia fantatra fa hiahiny rehetrarehetra ny fifidianana zay ny mahatonga ny ADM manitrikitrika hoe tsy misy zavatra mandeha raha tsy mitsangana ny atao hoe tany tandalàna isan'ny voatonina ao anatin'ny fifidianana ny fanovana ny lalàm-pifidianana zay hita fa tsy mifanaraka amin'ny etaetan'ny malagasy isan'izany ihany koa ny fanovana
ny lalana manindry ireo mpikambana rehetra eo amin'ireo mpikirakira ny fifidianana. Izay no antony hitokitrihan'ny madame Fanirsoa Heronaivo tamin'ny famelabelarakevitra natao androany. Mbola misy mangataka fitenenana raha tsy diso a, Irianga ma mbola te hiverina teny izy teo a. Mbola misy hafa koa ve tompoko? Meo any Irianga ny micro azafady. Ampanetretena de misy tsitia zay le teny ampanetretena. Mamerina fandrony raha misy tiana ho ampiana kely zany. Le fanazavana retritra teo zany a mampiseho mihitsy ialana tsiny raha tafavoaka le teny a, misy zany a fikezahana mihitsy, mety isy teny hoe complotiste angamba ny tena raha miteneny zay, fa aleo atsorona tena efa aripaka le vahoaka malagasy, atao zay ampahantra azy a, ny tanora efa atao zay tsy andinika tsony ny hoaviny na resaka raha politika na tsisy inina tsony fa de andindia fotsiny zany e, etsy fotsiny. Tsisy inina tsony a fa potehana ara-kolotoraly, potehana ara-ekonomika, potehana amin'ny lafiny rehetrehetra, efa ampandoliana ho aripaka le vahoaka. Zay le izy. Aleo tsorona raha ngava efa atenda, efa ahoana moa filazana zany? Atenda ny aina. Ny ranombary zany efa tsy haiko tsony anaty fotaka e, fa anaty fotaka. Ny ainy alika no mizara sakafo amin'ny malagasy. Na ena marina efa ela alohany tsy nandeha tamin'ny Madagasikara fa na ena hoe misy de misy mahavita milaza an'izany, miova tsara be mihitsy ngiany mamirapiratra, tena kivy a maheno an'le olona miteny an'izany hoza hoe misy amve fandiniana sa tena efa hoe tena hoe manompo ngamy zany sa tsy fantatra mody atao mamirapiratra ny tanàna fa ny olona efa vonona tsy ahita hohanina tsony zany. De mody anamboarana bidiny etsy misy tetika anamboarana tour eiffel amin'ny voalaza zay azafady zany hoe efa de tena hoe dotona mihitsy zany e, zay mamirapiratra de oa de efa tsisy tsony zany, tsisy tsony na ny tanora zany de efa inona ny rarahinay fa de za eo de eo hoe de efa ekeny zany tsy fa ty mba hoe sosikevitra raha azo atao tsika eto amin'nyity tany ity tany mandroso anisan'ny firenena matanjaka indrindra eto ambonin'ny tany, rehefa manao fifidianana eto a gagy tsika za zany tia grande ville ety a Paris manodidina any Paris ety, nenay zany mbola tsy mivoaka akory ny dépouillement ary misy anay ary a mbola vao andeha amoaka ny bulletin efa fantatra amin'ny valiny satria à 18h mikatona ny any amin'ny villa hafa. Nenay zany a 20h vao manomboka hanomboka anisa vato efa fantatra sady ny resultat. Eo tokony hoe mba mandefa olona agnamitsika hoe mandinga hoe ahoana ny teknika le izy ve sondage sortant des urnes sa ahoana, fa tena zany ny tokony ampianarin'ny frantsay atsika voalohany indrindra mihitsy hoe ahoana ny fanaovana ny fifidianana manara-penitra ohatran'izany zany hoe tena hoe à 18h no mikatona ny bureau de vote a à 20h tonga de efa fantatra amin'ny valiny sondage sortant des urnes efa fidiny zany hoe ato zany misy électeur maromaro a ary tena représentant'ny catégorie socioprofessionnelle angamba ny azony sexe tsy haiko tsony inona ny andraisany azy fa de à 20h fantany ny valiny mba tokony ampianariny atsika zany kanefa tena tsy ao mihitsy e adiny roa ve de tafavoaka amin'ny valiny tsy haitsika zany. Ka raha ohatra hoe tafavoaka 20h ny valiny any de efa tonga de tsy sarotra ho azy kokoa ngamba ny angalatra après a de ady saritaka tsy ekena tsony zany. Mahafinaritra sy mahaliana zay fanehoana nataondrian zay soratsika azy manokana. Mba misy fanehoan-kevitra avy aty amiko manokana zay tiako hoenin' zay malagasy zay mitempo fo malagasy a zay manana raha malagasy rehetra. Eniko daholo ny teniny tsirairay a teo ny laza hoe efa vonoana le malagasy. Na enotsika tamin'ny fifidianana farany teo indrindra tety Frantsa ny atao hoe théorie de grand remplacement. Mino fa tsy lavitra an'izany any Madagasikara azavaiko teny fola izy avy aty aminay ADM ty hevitry ity a
Raha mandiniky nareo a dia potehana tokoa ny fampianarana sy ny kolontsaina malagasy. Ny zavatra tsy tokony adininareo dia ao anatin'ny lalam-panorenana frantsay a dia mazava hoe teny frantsay no ampiasaina, ao anatin'ny lalam-panorenana amerikanina teny anglisy no ampiasaina, teny amerikanina. Fa gaga raha tena mamaky ny lalam-panorenana malagasy tsika fa teny anakiroa ny ampiasaina dia ny teny malagasy sy ny teny frantsay. Inona ny tianao ambara? Satria ve tsika frantsay? Tsy marin'izay. Milaza aminareo aho fa tiana hosoloana ve ny malagasy a? Matovo izy na mafy dia mafy na dia efa ahemotry ny depute lava raha ny fandiniana anytolo-dalàna ataon'ny ramatoa karana anankiray a dia izay isolomavam-bahoaka zay milaza ny hoe interruption thérapeutique de grossesse, zany hoe fananina soratana ve hoe ITG le izy a mba tsy hifanalavitra ny atao hoe IVG, zany hoe interruption volontaire de grossesse. Ny amma voatery miteny anaran'ny tenako manokana amma mpitsabo ah dia hatramin'izay nisy ny fitsaboana eran'izao tontolo izao ny interruption thérapeutique de grossesse dia tsy ilana lalàna, tsy ilana lalàna. Fa so misy tanjona ho ambadika hoe tiana ho vonoana sy ho ahena ny isan'ny malagasy dia hosoloana an'iza, zay ny anankiray. Faharoa, mety tsy fantatritsika na mety ho fantatry ny sasany amintsika na maromaro amintsika hoe misy ny atao hoe golden visa, ary na henontsika na tany amin'ny fampielezan-kevitra nataon'izao fitondrana izao a na atratỳ aoriana hoe anangana building tsika, anangana an'izao tsika. Ny atao hoe golden visa tompoko a dia finiavana manome zom-pirenena ny olona iray na fianakaviana anankiray a zay manana vola petrapetra-bola izay atolotry le fanjakana ao amin'ilay tany hoe rehefa manana 600,000 dollars ianao ohatra ka hanangana trano dia homenanao ny nationalité malagasy, zany hoe hosoloana zany a le malagasy. Izay no natonga n'la tolo-dalàna nataon'ity fanjakany ity hoe ovaina ny code de nationalité na ny fomba azahoana ny zom-pirenena malagasy. Dia oka azava fa ahena tsikelikely ny malagasy a fampitomboana ny anivelana. Ajanikeo izay fanentanana sy fanazavana vitsivitsy izay a fa tiako hoeny ny malagasy rehetra fa ngamba kosa tsika tsy anaika satria nirazantsika ny tompontany isika ny tompontany a okizay a fa tsy mbola azo omena an'iza n'izy Madagasikara fa tany vitaborona. Sora tompoko. Za aloha zany dia faly satria nahay namana vao nahita ny namana Rika Martial teto a zay efa ela be zany no namana sy fantatra niaraka ny tolona zavatra marobe a ary mahafinaritra koa ny experience noentiny tamintsika teo ary misy azo voabasana zany a hoe ahoana ny atongavana izy fa ny anaty tsotra fotsiny re ze aza miandry ny tsy afaka, raha hiandry any tsy afaka etsika dia tsy havita ninninona fa zay afaka ihany a ny andao. Ary io a raha tsy nisy ny vonona nanao ny tolona hatramin'izay a dia tsy nisy mihitsy n'la izy satria raha resantsika eto dia tsy amin'ny hoe tsy ho vita zany e ho sarotro zany e ho zany foana zany atsika. Fa za tena miteny anareo fa tsy misy mora ongana noho ireo fa tsika ny tsy manao, zay ny tena problema. Tsika ny tsy mandray andraikitra, tsika ny tsy mioma, tsy minamana, tsika tsy mindray iny. Fa raha ohatra misy avendranan'olona nitondra ny fitondrana Madagasikara io a dia ireo voalohany fa tena tsy alehany mihitsy. Za zany tamin'ny 2019 niala tamin'ny Madagasikara dia nieritreritra hoe tena zay vita zany fa za tsy iverina intsony satria nieritreritiko hoe anao zavatra tsara ry zareo nefa kanjo iny vao mainka losa tena ozy hoe tena diso eritreritra be hoe hoe tsy iverina intsony satria moa za tsy mifankazo amindreo zany a dia tsy hoe tsy afaka iverina intsony fa ireo zany nitondra kanjo tena manapotika an'la firenena. Dia amin'izao fotoan'izao a tena raha misy ny sondage araky ny fitenenana dia tena za miteny anareo fa tsy mihoatra 5% ireo, tena 5% ireo raha mba manontany antsika zany hoe tsika moa zany tsy manao an'la sondage. Misy mahay an'la sondage a
fats vonona koa ngamba fa betabe mahay le sondage tokony ho atao ihany a fa le sondage ge raha mivoaka ary zareo koa mamoaka e 53% ozy izy ny anazy zany hoe le izy zany a ny aza communication ny tena ataony communication hoe zay nge mitondra zay zao fa reo zany a teneko anareo fa efa mahafantatsika toro fa miady atrano reo amin'izao fotoana izao ary tsy mifanaraka intsony ka anjarantsika ny mandraindray reo tsy manaiky an'ireo intsony tsika na iny kidona na iny kiantra raha tsy nitsangana mialatsiny a hatramin'izay a na tamin'ny 91 nanongana andratsiraka tsy mora nge zany e fa firy ambe folo taona ndratsiraka teo tao amin'ny dôly ny eretsaretsa niongana izy tonga ny 2002 niongana koa tsy ny karaza io zany raha efa misy vonina e na de rehefa vonina le olona rehefa vonina ny vahoaka lasa foana io na any amin'ny dôly ary ny fitaovam-piadiana rehetra ary tsika mba manontany ny namanao anatiny miaramila ihany fa misy manko mieritreritra hoe miaramila sy ny anona rehetra de miaraka aminy tena zao a raha fambanandinika sady namana miaramila ihany ny teny tamiko jereo ozy izy rehefa misy manifestation fa misy an'le katikaty raha tsy haiko dimy herina le manao kagolona reny reny ihany ny tena manenjika sy midariko a sy ny tonga de mandroaka an'le olona fa ny ambin'le maramila de mitazapotsiny de zay le izy miareo miaramila reo koa miandry antsika mifampiandry sika zay ny tena problema antsika tsika zany mifampiandry de hoe raha tsy mandeha ndry any na tsy mandehra fa zao rehefa vonina de miaraka tsika ary mahafinaritra mahita hoe olona be dabe ny vonina efa mba mitarika ihany koa zany efa misy mitarika sy ny karazany a andao hiaraka andao anampy andao io tsy voatery hoe hiditra ADM tsy voatery za zao a tsy nisa tsy ASVM tsy TIM tsy ADM tsy ihanina fa za olo tsotra fa nefany a mandray andraikitra mandray anjara am'le tolona za moa zany mitazona an'le libertéko zay fa samy manoretrery misy ny taitsofoka zany hoe tsofoka amin'ny ADM fa za koa manohana ny ADM miaraka amin'ny ADM manohana zay azoko atao manohana ny ny RMDM manoha amre miaraka amin'ny TIM rendrindray za zany manampy hoe ny tiako zany sy ny tadiaviko de ny raisakina antsika fa raha amindray iny tsika tena amirodanyreo zay fotsiny any tiako atao sotra tompoko manoizana an'izay fanentanana nataony namantsika teo zay a de averintsika ihany fampafantarana amin'ny fomba ofisialy a ny association ADM androany androany koa no afantaranareo amin'ny fomba ofisialy inona kay a no antom-pisintsika inona ny fotokevitra hijorontsika inona ny valeur tsy haiko malaza an'izay mitengaza valeur zaraina sotoavina fotokevitra ijoroana sy tianay zaraina amintsika averiko ihany a fotoana zao aza miandry aza hoe andrasoloa fa fotoana zao iraisantsika ina fotoana izao a andraisantsika fanapaha-kevitra hoe possible azo atao ary mety araka ny tenenin'ny tovo teo a mora ny manao an'io rehefa tena atao le izy inona le hoe mora atao mora ny manala ny zavatra tsy mety hitanareo ngamba isan'andro areny no mitatatata ozy izy ny olona amin'ny facebook tena hoe na za koa raha miaino anaty izy ho ae mitatatata marina zany fa tsy maninona satria masika mampasika le zavatra mitranga mampatezitra le zavatra mitranga de za nefany a mitondra n'izay atezerantsika rehetrarehetra zay hoe mba oka fa mandaitra le izy a de isika rehetra zany zao no teneniko indray hoe andao daholo ndray koa tsika hiaraka hitrotra hiara hotezitra hiara tsy anaiky ary ny fanomboana n'izany zavatra any a de midira ao anatin'ny fikambanana izay maharesy lahatra anareo a de andao tsy misy filazana koa hoe raha miaraka aminay nareo de tsy miaraka amin'ny anina fa miaraka daholo isika fa ny fanananao an'izay hoe ina moa zany fananana zay sentiment d'appartenance na hoe fieritreretina hoe ay zay mba miaraka amin'ny anina de mba mazotozoto kokoa ianao noho ny fieritreretanao hoe zaka mandeha rery
Ina mozana no azoka atao rereto. Iza mozana ny andeha atsoko. Ina mozana ny afaka ataoko rereto rehefa ohatra teritra avy any hoe voasakana daholo na voahiditra violon daholo ny zanantsika andeha aty. Anao jeune au père na voasakana ny avantsika izay mieritreretina mba nahazo contrat de travail any amin'ny toerana tsy tany arabo, tsy voatery hoe tany arabo, na hoe iny isika fa tsy tafody tsony any Madagasikara satria tratra nanao hevitra teto amin'ity conférence ny ADM ity. Azonareo ve izany nefa dia matetitra fa tsy maninona fa rehefa mitambatra dia vato ary rehefa miara-mijoro sika rehetrarehetra dia tsanjareo ny akangamarony a tsy vakinamboa ka izay no anoizako hoe ho antsika rehetra izay isoratra anarana dia misy ny fiche d'adhesion izay afaka fenoanareo a ery arina ery a dia ho faranantsika ny fotoana avy eo a fa tsy tonga dia mody misy ny kibony a tsy mba lamosina ny tsinay tsy mba vatsy dia voalaza tao anatin'ny fanasana fa misy cocktail kely izay hozarainay aminareo a dia hozarainay amin'ny arona kely iny a dia araka misotrotsika dia izay afaka mitafatafa aminay a ary amin'ny zaridaina ery ambony ery a dia miresadresakao tsika mandrapatapitry ny lerantsika amin'ny fito ariva izay zany ny toy ny fandarantsika zao anao ny fiche d'adhesion tsika ho any izay tapa-kevitra dia ho an'izay te akasary te hidinidinika te resadresaka te ao ambony ao antsika zany a no fampiresaka ihany koa zay ary dia mamerina ny fisaorana atsika rehetra mamerina ny fisaorana ho an'izay manaraka atsika eo amin'ny Facebook sy ny tele any Madagasikara ihany koa ary amin'ny fotoana manaraka ho ataontsika afaka mandray anjara mivantana ny olona izay tsy manatrika eto a fa misy an'izany teknôlôjia izany a dia ho ataontsika manaraka indray saotra indrindra tompoko santatra mbavandrano hony iny a fa ny manetsa be mbola ho avy tsy hanyka voky a fa voninahitra ifanomaizana no atolotsery ariny arika dia manasa antsika tompoko ary dia mbola mamerina ny fisaorana sy ny fankasitrahana atsika tsirairay avy misaotra tompoko.